Hafatra netiny mpaminany William Marion Branham mikasika ny famelarana ny taom-piangonana fito. Toko fahadimy ny taom-piangonana Pergamos. Apokalipsy toko faharoa andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Pergamos, izao ny lazay ilay manana sabatra roa lela maranitra. Fantatro ny asanao sy izay honenanao, dia ao amin'ny toerany seza fiandrianan'ny Satana, ary mitana mafy ny anarako ianao ka tsy mandany finoana, na dia tamin'ny andro ny Antipasy marturako aza, izay lehilahy natoky ahy, dia ilay ny vonoana teo aminareo, teo amin'izay honenan'ny Satana. Kanefa mananteny kely aminao aho, fa misy aminao izay mitana ny fampianarany Balama, ilay nanome fo any Balaka hanisy fahatafitohinana teo anoloan'ny zanak'Israely, hinana enana terina tamin'ny sampy sy jangajanga. Ary toy izany koa, misy aminao izay mitana ny fampianaran'ny Nikolaita tahaka ny any reny, izay zavatra alako. Koa dia mibeba, fa raha tsy izany dia ho avy aminao faingana ka melo reo amin'ny sabatra ny vavako, izay manatsofina, aoka izy ihany izay lazay ny fanahy amin'ny fiangonana, izay maresy dia omeko mana miafiny, sady omeko vato fotsy, ary eo amin'ny vato dia misy anaram-baovao voasoratra, izay tsy fantatr'olona afa-tsy izay mandray azy ihany. Pergamos. Lay Pergamum anarana fahiny dia tany Misia, tao amin'ilay distrika nahitana renirano telo, ary nivarina tany amin'ny ranomasina ny anankiray tamin'izany. Voafaritra ho isan'ny tanàna namirapiratra indrindra tao Azia izy io, tanàna nanana kolotsaina, ary nisy toerana fitehirizam-boky lehibe faharoa taorian'ilay tany Aleksandria. Tanàna fenota tokoa anefa io na dia izany aza, izay namelan-kalalana ny lanonana ivavahana amin'ny Asklepios, izay nivavahan'izy ireo tamin'ny endrika mena rana velona voahidy an-trano ary nifahanana tao amin'ny tempoly. Tanàna mahafinaritra io ary nahitana hazo madinika maro nitondrahana sy toerana fialan-tsasatra ary fitsakatsanganana maro. Nefa dia nisy andiana-pino nanoka tena vitsy tao, izay tsy voafitaka ny famiratry ny hatsarana ivelany, fa kriko ny amin'ny fivavahana tamin'ny Satana, izay nameno ny toerana rehetra. Lay taona, ny taonan'ny Pergamos dia naharitra teo amin'ny 300 taona teo, ny taona 270 hatramin'ny 900 taorian'i Jesosy Kristy. Ny Iraka. Raha ny fitsipika nomen'Andriamanitra antsika eo amin'ny fifidianana ny Iraka ho an'ny taona tsiraray no ampiasaina dia izao. Isafidy sika n'izay nanana fanompoana nanakaiky indrindra ilay Iraka voalohany, dia Paoly, koa ambarantsika amin'ny antoka tanteraka fa Martin no Iraka ho an'ny Pergamos. Teraka tao Hongrie tamin'ny taona 570 Martin. Na dia izany aza, niasa tao Frantsa izy tamin'ny androm-piainany, ka nivezivezy teo tamin'ny maha-iveka azy. Maty tamin'ny taona 770 izy. Io olo-masina malaza io dia dadatoan'ilay kristianina mahafatrapo, dia Masda Patrika tao Irlande. Teo am-panatanterahana ny asany da miaramila azy no niovan'i Martin fo an'i Kristy. Fa raha teo am-panaovana ny ora io izy, dia nisy fagaganana talanjona indrindra ny tranga. Voarakitra fa nisy mpangataka marariny tsy lany teny an-dalabe tao an-tanàna izay niandreketan'i Martin. Mafy no izay zakany ny atsika ny ririnina satria nahantra sady tsy nanan-kotafiana izy io. Tsy nisy ny rarany aminy raha tsy efa tonga teo Martin. No nita ny fahoriana io lehilahy mahantra io, nefa tsy nanana akanjo natao solony akory izy, dia nalany ny palitaony, ka notatahan'ny roa tamin'ny sabany, dia norakofan'ilay lehilahy maty ny atsika. Nataony izay rehetra azo natao dia nitoizany diany. Niseho tamin'ny fahitana tamin'ny Tompo Jesosy tamin'io alina io. Indro fa niseho teo izy, toy ny mpangataka, nirakotra n'ilay silaka akanjon'ny Martin. Niteny taminy izy ka nanao hoe, Martin, na dia katekomena fotsiny azy izy ny nampitafy azy zao akanjo zao. Nitady izay hanompon'ny Tompo tamin'ny fony rehetra Martin hatramin'io fotoana io, dia nifanesy teo amin'ny fiainany ireo fagagana naneo ny herin'Andriamanitra. Rehefa niala tamin'ny tafika izy ka tonga mpitarika tao amin'ny fiangonana, dia niady mafy nanohitra ny fanompo-tsampy. Notapahan'ireo sampy azo, noravain'ireo sary olona ary narodan'ireo alitara. Rehefa nifanatrika tamin'ireo mpanompo sampy izy noho ny asa maro nataony, dia niaika azy ireo tolay nataony Eli tamin'ireo mpaminany bala mihitsy. Nanolo tena fatorana tamin'ny azo izy, tety amin'ilay lafiny itongilanany. Amin'izay rehefa tapaka io dia norotoro azy raha tsy hoe miditra tsehatra Andriamanitra ka mila an'ilay azo enjera ny ambadika. Fetsy ireo mpanompo sampy ka namatotra azy teo amin'ilay azo naniry teny amin'ny ilany havoana, dia azo niantoka fa ny hery manitony tany no anjeran'ilay azo ka norotoro azy. Raha teo am-pianjerana ny azo, dia nanao izay nianjerany nakany ambony Andriamanitra, nifanohitra tamin'ireo lalàny natiora rehetra. Nandositra ireo mpanompo sampy ireo ka torotoro teo raha indro fa lavo tamin'ny maro tamin'izy ireo ilay azo. Nanamafy ireo mpitantara fa intelo farafahakeliny no nananganany maty tamin'ny finoana ny anaran'i Jesosy.
Nisy fotoana ny vavano any zazakely efa maty, tahaka ny Elisa. Niapatra teo am'ilay zaza izy ary nivavaka, de velona indray izy ka salama. Nisy fotoana izy nampanatsoana mba hanampy eo amin'ny fanafahana ny tiralahy anankiray efa vonona tamin'ny fotoana nisy an'ireny fanenjena mafy reny. Fa tamin'ny fotoana ny aviany, de fa maty ilay olona mampalahelo. Nahaton'izy ireo teo amin'ny hazo izy. Efa tsy nisy aina ny vatany ary efa niala tamin'ny toerany ny vonga masony. Nefa nampidiny Martin izy io. Ary noho nivavaka izy de velonay ny rahalehilahy, ary nampidina teo amin'ny fianakaviany izay faly indrindra. Tsy mbola natahotra mihitsy an'izay rehetra mety ho fahavalo Martin. Koa izy mihitsy no nakeo amin'ity amperora ratsy fanahy izay tompona andraikitra ny amin'ny famonoana an'ireo olo-masina feno ny fanahy ity. Tsy nety nandray azy ilay amperora, de nisy naman'ilay amperora nalehan'ny Martin natao hoe Damasy, izay Eveka navanodratsy tao Roma. Fa ilay Eveka tsy niditra tsetra izy satria kristianina anarany avy amin'ilay voaloboka santoko. Niverina tao amin'ilay lampy Martin, kanefa de narindrina ny vavahady ary tsy navela niditra izy. Niankohaka teo anatrehan'ny tompo izy ka nivavaka mba ahafahany ho tafiditra teo amin'io lampy io. Nandrefeo izy izay nampitsangana azy. Noho nitsangana izy de hitany fa nisokatra ho azy ny vavahady. Niditra tao amin'ny kianja izy. Saingy tsy nety nitodika mba hiresaka taminy akory ilay mpifefeny freriany. Nivavaka indray Martin. Nisy afo nivoaka tampoka teo amin'ny seza fiandrianana ka nampiala teo faingana n'ilay amperora feno fahatezerana. Azo antoka fa mampietry ny mpiavonavon'Andriamanitra ary manandratra ny mietry. Toy izany ny farisihany teo amin'ny fanompon'ny tompo ka narombotra mafy ny devoly. Rehefa valon'ny fahamarinana no nampikarama mpamono mba hahafaty an'i Martin, tonga nisokosoko tao an-tranony ry zareo. Ary raha indro izy ireo fefa saika hamono azy, de niarina izy ka namela ny tendany ho azo tsabatra. Raha indro fefa hamely azy izy ireo, de natsipiny ny herin'Andriamanitra tampoka nivoaka ny efitrano. Resy tanteraka teo anatrehan'io haim-panahy masina sy mahatalanjona io izy ireo, ka nandadilady tamin'ny tanany sy ny lohaliny ary nangataka famelana noho ny tadiavana izy ireo ny ainy. Matetika loatra no ahitana fa lasa feno freriana ireo lehilahy nampiasain'ny tompo tamin'ny fomba mahagaga. Tsy izay anefa ny teo amin'ny Martin. Nitoetra ho mpanompon'Andriamanitra feno fanetretena izy. Ndray hariva, raha indro fa efa akeo amin'ny pilipitra izy, de nisy mpangataka nakao amin'ny brony ary nangataka akanjo taminy. Nalefa ny Martin akeo amin'ny lohan'ny diakona ilay mpangataka. Nodidiny ilay diakona feno avonavina izy mba hiala eo. Niverina nakeo amin'ny Martin ary izy noho izany. Nitsanga ny Martin ary nomeny an'ilay mpangataka ny akanjo lava teny aminy, de nangataka tamin'ny diakona izy mba hitondra akanjo lava ratsy kokoa azy. Tamin'io alina io, raha teo ampitoriany Martin, hitan'ireo ondrin'Andriamanitra fa nisy hazavana fotsy malefaka namiratra nanodidina ny tenany. Azo antoka fa lehilahy ambony izy io, ka tena iraka ho an'io taona io. Tsy mbola naniry mihitsy akoatra ny hoe ankasitrahan'Andriamanitra izy ary nivelona tamin'ny fiainana voatokana indrindra. Tsy namela ny tena nitory mihitsy izy raha tsy efa nivavaka aloha ka tonga teo amin'ny sehatra ara-panahy izay alalany sy amoahany saina rehetra natolotr'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina izay nirahana avy tany an-danitra. Matetika izy no nampiandro ny olona fa mbola nivavaka mba hanana ny antoka tanteraka. Raha ny fahalalana fotsiny ny amin'ny Martin sy ny fanompona maherina ananany, de mety hatonga ny olona eritreritra fa niena ny fanenjena ny olona masina. Tsy izay no nisy. Mbola nitoy ihany ny famotehany devoly azy ireo tamin'ny alalan'ireo ratsy fanahy izay fitaovana nampiasainy. Nodorany tamin'ny kitay izy ireo, nofantsihany tamin'ireo vatakazo teo amin'ny tany, ary ambomasika navotsitra teo aminy mba hotriarin'ireo ambony nofony sy ny taovany. De navela ho faty teo tamin'ny fampijaliana matsiravina izay rehetra tratrany. Notriariny ka nesorony tao akibony reniny ny zanany ary natsipiny teny amin'ny kisoa. Noborinany noho ny behivavy de niterena nijoro teo izy. Raha indro fa niporitsika araka ny fitepon'ny fony raha mandrapidabo ny maty. Ary ny alehibe kokoa ilay loza noho ny fieritreretana fa tsy ny mpanompo sampy ihany navita nanao an'io, fa matetika dia avy amin'ireo milaza tena ho kristianina. Amin'ny fieritreretany fa manompo an'Andriamanitra izy, amin'ny famonganany an'ireto miaramila ny azo fijaliana mahatoky, izay ny azo nanteny sy nakatony fanahy masina ireto. Androkanareo hiala amin'ny sinagoga izy. Eny, ho avy ny andro, ka ataon'izay rehetra mamono anareo fa manatitra fanimpom-pivavahana ho an'Andriamanitra izy. Ary de atolony ho amin'ny fahoriana ianareo ka ho vonony, ary ho alan'ny firenena rehetra ianareo noho ny anarako. Ny fisian'ireo famantarana azy sy ireo fagagana, ny herin'ny fanahy masina, de tena manamarina ny Martin ho iraka tamin'io taona io. Tsy hoe nanana fanomezam-pahasoavana tamin'ilay asa fanompona lehibe nananany fotsiny anefa izy, fa nitoetra nahatoky hatrany teo amin'ny tenin'Andriamanitra. Niady nanohitra ny rafi-pivavahana izy, nanohitra ny ota tamin'ny fomba entitra indrindra. Avolenta tokoa izy tamin'ny fahamarinana, na teo amin'ny teny, na teo amin'ny asa, ka nivelona tamin'ny fiainana kristianina feno fandresena. Izao ny zavatra voasoratra teo amin'ny tantara-piainana. Tsy mbola nisy nahita azy tesitra, na nisavoritaka, na ketraka,
na ny ome, fa izy tsy miovy ihany, ka tony ny zavatra tsisy an'izay hoe mety maty, fa nisy toa hafaliany lanitra tazana teo amin'ny endriny. Tsy nisy afa-tsy Kristy teo amin'ny olony, tao am-pony dia tsy nisy afa-tsy toe-panahy araka an'Andriamanitra, sy fiadanana ary fianitrana. Matetika azy izy no nitomany no niotan'ireo izay nanilatsira azy, de ireo izay nanafika azy tamin'ny molotra bibilava sy lela feno pozina, nefa de nangina izy na koa niala teo. Maro no nankala azy no lay hery izay tsy nananan'izy ireo nefa teo aminy, sady tsy hain'izy ireo nalay tahaka, indrisa nefa fa ny eveka no tena fatra-panohitra azy. Ny fiarabana. Apokalipsy 4:12 tapany 2. Zao nolazain'ilay manana ny sabatra roa lela maranitra. Efa ivoaka eto ny afatra ho anty tao am-piangonana fahatelo ity. Efa ho voambara eto ny sehatra fahatelo, ny amin'ny fampisehoana mampitolagaga ny amin'ny Kristy eo anivon'ny fiangonana io. Feo toy ny an'ny tropetra no anehoany ny fanahin'ilay tsy manan-tsahala, ilay manana sabatra roa lela. Hafa tokoa io fisehoana io raha oharina tamin'ilay fotoana namoahany Pilato an'ilay zanak'ondry n'Andriamanitra, no izimbazimainy tamin'ny akanjo volomparasy, no kapohiny ary nosatrohany tsilo, de nataony hoe indro ny mpanjakanareo. Fa eto mijoro eo lay tompo nitsangana tamin'ny maty, ny tafy-aja sy ny satroka voninahitra, Kristy lay herin'Andriamanitra. Eo am'reto teny reto, lay manana ny sabatra roa lela maranitra no itoerany fanambarana hafa indray momba ny maha-Andriamanitra azy. Tamin'ny taonan'ny Efesosy, ahatsiaro anareo fa voaseho Andriamanitra tsy miova izy. Hitantsika tamin'ny taonan'ny Smirna fa izy no tena Andriamanitra tokana ka tsy misy akoatra azy. Ankehitriny, mbola misy fanambarana momba ny maha-Andriamanitra azy koa eto amin'ity taonan'ny Pergamos ity. Voaseho ny fifandraisany amin'ny sabatra roa lela de ny tenin'Andriamanitra. Hebreo 4:12. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ka manindrona hatramin'ny fampitsarana ny aina sy ny fanahy, ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainany fo. Efesianina 4:17. Ary raiso ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Apokalipsy 7:17 sy 15 tapany 1. Ary miakanjo akanjo voafafy izy, ary ny anarany atao hoe ny tenin'Andriamanitra, ary misy sabatra maranitra mivoaka avy amin'ny vavany. Jaona 1:1 ka hatramin'ny 4. Tamin'ny voalohany teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny de Andriamanitra. Izy ny teny de tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy nahariana zao zavatra ary zao na de ray azy. Jaona 1:5-7. Fa misy telo izay manambara ao an-danitra, ny ray, ny teny ary ny fanahy masina, ary ray ihany izy telo. Afaka mahita ny fifandraisany amin'ny teny sika eto. Teny izy, zay no maizy azy, lay teny ao amin'ny anarany. Ao amin'ny Jaona 1:1 voalaza eo hoe tamin'ny voalohany teny, ka ny fototra nahazoantsika ny fandikana hoe teny dia ny logos, izay midika ho fisainana na fieverana. Anankiroa no hevitra zany, fisainana ary fomba fiteny. Eny, ny fisainana voaseho dia teny na reteny. Mova tsy mahafinaritra sy tsara be zany, milaza Jaona fa voaseho tao amin'i Jesosy ny fieveran'Andriamanitra, ary zay mihitsy ny voalazan'ny Paoly amin'ny Hebreo 1:1 ka hatramin'ny 7. Rehefa nampitenen'Andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samihafa sy ny fanao samihafa, de am'izao andro faran'izao kosa no nampitenenany tamintsika ny zanany, logos, zay voatendry no mpandova ny zavatra rehetra. Izy no nahariany zao tontolo zao. Izy koa ny famirapiratany voninahiny sy endriky ny tenany indrindra, ary miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Ary rehefa nanao fanadiovana afaka ny fahotana izy, de nipetraka teo amin'ny tanakavanany lehibe any amin'ny avo. Andriamanitra no tonga voaseho tao amin'ny maizy an'i Jesosy Kristy. Jesosy no endriky Andriamanitra voaseho. Eo amin'ny Jaona 1:7 ary ny teny de tonga nofo ka nonona tamintsika. Ny momba n'Andriamanitra rehetra mihitsy no tonga nofo ka nonona tamintsika. Lay Andriamanitra fanahy lehibe, zay tsy azo nizaniza atonona, zay tsy nisy olona nahita na afaka ny banjina, no nitaberina kely ankehitriny tao amin'ny nofo, ka nonona teo amin'ny olona, teo am-panehoana ny fahafenoan'Andriamanitra tamin'ny olona. Jaona 1:12. Tsy nisy nahita n'Andriamanitra na oviana na oviana, fa ny zanaka lahy tokana, zay ao tratran'ny ray, izy no nanambara azy. Andriamanitra, zay nisy fotoana naneho ny fanatrehany tamin'ny alalan'ny rahona na andriafo, zay nampiororo ny fon'ny olona, io Andriamanitra io, zay tsy mampafantatra an'ireo toetrany miafina afa-tsy tamin'ny fanambarana avy amin'ireo teny teo amin'ireo mpaminany, no tonga Immanuel, Andriamanitra amintsika, manambara ny tenany eto. Lay teny hoe manambara dia nalaina avy amin'ny fototra grika, zay nadika matetika araka ny hoe exegèse, zay midika hoe azavaina tanteraka ka atao miharihary.
Zay no nataon'le teny velona Jesosy. Izy no nitondra an'Andriamanitra teo amintsika, satria Andriamanitra izy io teo. Izy no naneho an'Andriamanitra tamintsika tamin'ny fomba mazava indrindra, ka nafahan'i Jaona nilaza ny aminy tao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo hoe izy hatramin'ny voalohany de zay efa renay, maneho fomba fiteny logos, zay efa hitany masonay, zay efa nijerenay sady efa nitsapainy ny tananay, de ny amin'ny teny fiainana. Fa efa naseho ny fiainana ary efa nahita azy zahay, de tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay, zay tao am'ray ka efa naseho taminay. Zay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, mba azonareo firaisana aminy koa, ary ny firaisanay dia am'ray sy am Jesosy Kristy zanany. Rehefa tena voambara marin'Andriamanitra, de voaseho tao amin'ny nofo izy, zay nahita de nahita ny ray. Raha miverina amin'ny Hebreo toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo sika, de natsikaritra fa Jesosy no endrika Andriamanitra voaseho. Andriamanitra tao amin'ny olona naneho ny tenany teo amin'ny olona izy. Fa misy zavatra fa tsara marihana nefa am'ireo andininy ireo, indrindra fa eo amin'ny andininy voalohany sy faharoa, rehefa nampitenen'Andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samihafa sy ny fanao samihafa, de am'izao andro faran'izao kosa no nampitenenany tamintsika ny zanany. Tiako tsikaritra eto ny fanamarihana hita eo amin'ny baibolinareo fa misy fanitsiny eo, lay teny hoe tamin'ny dia tsy dika teny marina, tokony hoe tao, tsy hoe tamin'ny. Ka izao ary ny vaky ny marina, rehefa niteny tamin'ny razana fahiny tao amin'ny mpaminany ny Andriamanitra tamin'ny alalan'ny teny. Samuel voalohany toko fahatelo andininy faha 1 tapany faharoa. De niseho tao silo indray ny tompo, fa niseho tamin'ny Samuel tao silo tamin'ny teniny ny tompo. Mazava tsara ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy fahafito fa ny fanahy sy ny teny de ray ihany. Naneho ny ray Jesosy, naneho ny ray ny teny. Jesosy ny teny velona teo, de rain'Andriamanitra. Mbola mitoetra ho teny velona hatrany izy am'izao andro zao. Fony teto tany Jesosy de hoy izy, tsy mino va ianao fa zaho am'ray ary ny ray ato amiko? Ny teny zay lazaiko aminareo de tsy avy amiko zany lazaiko zany, fa ny ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Jaona toko faha 7 andininy 20. Voaseho amin'ny fomba mazava tsara eto fa ny fanehoan'Andriamanitra tanteraka ny tenany tao amin'ny zanaka dia ny fitoerany fanahy tao aminy, zay voaseho tamin'ny teny sy ireo asa maro. Zay mihitsy no nampianarintsika hatramin'izay. Rehefa hiverina ho ampakarina teny ray ny ampakarina, dia moka asa mitovy tanteraka tamin'izay teo amin'ny Jesosy. Ny teny de Andriamanitra, ny fanahy de Andriamanitra, raha ihany izy rehetra ireo. Tsy afaka hiasa ny anankiray raha tsy eo ny anankiray. Raha misy olona tena manana ny fanan'Andriamanitra, dia anana ny tenin'Andriamanitra izy. Fa zay no nisy teo amin'ireo mpaminany. Nanana ny fanan'Andriamanitra noho ny natao anatiny izy ireo, ary tonga teo aminy teny. Toy izany no nisy teo amin'ny Jesosy, tao aminy toerany fahafenoan'ny fanahy, ary tonga taminy teny. Nanomboka nanao an'ireo asa sy nampianatra Jesosy. Tsy hany fampianarako, fa avy amin'ny ray zay naniraka. Asan'Apôstôly toko voalohany andininy voalohany. Jaona toko fahafito andininy faha 12. Tsarovy eto, Jaona mpanao batisa dia sady mpaminany no iraka ho an'io andro io. Feno ny fanahy masina hatrao an-kibon-dreniny izy. Rehefa nanao batisa tao Jordana izy, dia tonga taminy ny tenin'Andriamanitra, Jesosy. Eo amin'izay tena feno ny fanahy hatrany ny avian'ny teny. Zay ny profony amin'ny fahafenoany ny fanahy masina. Nilaza Jesosy, fa ho zay ny profo, hoy izy, ary za angataka am'ray ary izy anome anareo mpananatra hafa, mba ho eo aminareo mandrakizay, de ny fanahy ny fahamarinana, zay tsy azony zao tao zao raisina. Eny, fatatsika natao hoe fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Jaona toko faha 7 andininy faha 7 tapany faharoa. Eo koa ny Jaona toko faha 8 andininy faha 7. Nahoana ny tsy azonareo ny fiteniko, satria tsy mahay miaino ny teniko ianareo. Mba tsikahitrareo ve nilazany Jesosy fa tsy hain'izao tontolo zao ny andray ny fanahy masina? Eny, vao nivakiko tao amin'io andininy io fa tsy hain'izy ireo ihany koa ny andray ny teny. Nahoana? Satria iray ihany ny fanahy sy ny teny. Ary raha manana ny fanahy masina tony teo ampaminany ianareo, de ho tonga eo aminareo ny teny, andray an'io ianareo. Ao amin'ny Jaona toko faha 14 andininy faha 20. Fa ny papahery de ny fanahy masina, zay raha ny ray amin'ny anarako. Izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra, sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra, zay no lazaiko taminareo. Eto ndray sika dia mahita ny fiavian'ny teny no lay fanan'Andriamanitra. Zao koa ny ao amin'ny Jaona toko faha 11 andininy faha 13. Fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana, ny teny, de izy no hitaridalana anareo amin'ny marina rehetra. Ny teninao ny fahamarinana, fa tsy teny ho azy izy, fa zay ho reny, ny tenin'Andriamanitra, de ho lazainy avokoa ny teny, ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Lay fanahy mitondra ny teny ny faminaniana. Tiako tsikaritra tsara fa tsy nilaza mihitsy Jesosy hoe ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra ny profo fa vita batisa amin'ny fanahy masina ny olona, na ny fantikana, na ny faminaniana, na ny fikana, na ny fandizana. Nilaza izy fa ny profo dia ny ao amin'ny fahamarinana anareo, ka ao amin'ny tenin'Andriamanitra ho amin'ny andronareo ianareo. Ny profo ary dia ny fandraisana an'io teny io.
Ao amin'ny koritiana voalohany toko faefatra ambin'ny folo andiny fafito amin'ny telopolo. Raha misy manao azo mpaminany na ho manana fahaiza-panahy, dia aoko ho fantany tsara fa didin'ny tompony teny izay soratako aminareo. Koa jereo io, ny profo fa hitoeran'ny fanahy ny tena dia ny fahafantarana sy ny fanarahana izay omeny ny mpaminan'Andriamanitra ho an'io taona io, raha indro fahapetrany araka ny lamina ny fiangonana. Nilain'ny Paoly nilaza toy izao tamin'ireo nilaza tena ho nanana fanambarana hafa, ny andininy fa enina amin'ny telopolo. Avy aminareo va ny avian'ny tenin'Andriamanitra sa aminareo ihany natongavany? Ny profo fa feno ny fanahy ny kristiana anankiray, dia tsy ny famoahany fahamarinana ny teny, fa ny fandraisany ny fahamarinana ny teny, ny finoany sy ny fankatoavany anio. Tsikaritra ve ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny fafito ambin'ny folo? Ny fanahy sy ny ampakarina manao hoe avy, ary aoka izay mare anao hoe avy. Hitanareo fa mitovy ihany ny teny ambarany ampakarina sy ny fanahy. Ny mahateny ampakarina azy no fanaporofony fa ananany ny fanahy. Retsika reto teny reto tamin'ny tao-piangonana rehetra, izay manatsofina aoka izy ihany izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ny fanahy no manome ny teny. Raha manana ny fanahy ianareo dia hiaino ny teny ho an'ilay taona misy ianareo, toy ny nandraisan'ireo kristianina marina ny teny ho an'ny taona nisy azy. Azonareo ve io fiheverana faran'io? Averiko izany. Ny farana tamin'io fampaherezan'io ihany ny tao-piangonana rehetra, izay manatsofina aoka izy isambatan'olona hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ny fanahy no manome ny teny. Izy no manome ny fahamarinana ho an'ny taona tsiraray. Nanana ny olom-boafidiny manokana ny taona tsiraray, ary io andiana olom-boafidy io hatrany no miaino ny teny ka mandray an'io, ary izay no manaporofo fa ananan'izy ireo ao amin'ilay vo. Jaona toko fahavalo andiny fafito amby efapolo. Izay avy amin'Andriamanitra dia miaino ny tenin'Andriamanitra. Izany no tsy hainonareo, satria tsy mba avy amin'Andriamanitra ianareo. Nandahan'ilay teny Jesosy sy ireo nambarany ho an'ny androny izy ireo, fa ny vo marina no nandray ny teny satria avy amin'Andriamanitra izy ireo. Ary ny zanakao rehetra dia ho samy efa nampianarin'Andriamanitra ny fany masina. Isaia toko faefatra amby dimapolo andiny fahatelo amby folo. Nilaza toy izany koa Jesosy ao amin'ny Jaona toko fahenina andiny fahadimy amby efapolo. Ny mahiray ianareo amin'ny teny no anaporofonareo fa avy amin'Andriamanitra ianareo sady feno ny fanahy. Tsy misy ankoatr'izany. Inona nefa ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra sy ny falikana ary ireo fanomezam-pahasoavana hafa? Fampisehoana izy ireo. Izay no ampianarin'ny teny. Vakio izany ao amin'ny koritiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo andiny fahafito. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoany ny fanahy soa. Tany sain'i Paoly avy eo ireo fampisehoan'ireo. Mibotra eto ary izao fanontaniana tena tsara izao sady tianareo rehetra apetraka. Nahoana ny fampisehoana no tsy profony amin'ny hoe vita batisa amin'ny fanahy masina, satria azo antoka fa tsy afaka haneo ny fanahy masina ny tena raha tsy tena feno ny fanahy. Eny, iriko aho raha afaka nilaza fa marina izany, satria tsy te handratra olona sady tsy te hanitsaka ny fampianarana. Saingy tsy ho mpanompon'Andriamanitra matoky aho, raha tsy ambarako anareo ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra. Zany mihitsy, sa tsy zany? Andesika hitodika kely eo amin'ny Balama. Tena mpivavaka izy, nanompo an'Andriamanitra. Fantany tsara ny fomba fanaovana fanatitra sy ny fanatonana an'Andriamanitra. Saingy tsy mpaminany tena vo izy io, satria nandray ny tambiny tsy fahamarinana, ka tamin'ny tsy fahamendrena no nitaoma ny vahoaka an'Andriamanitra tao amin'ny fahotany fijakajagana sy ny fanimpotsampy. Iza nefa no sanda fa tsy voaseho tamin'ny alalan'ny ny fanan'Andriamanitra izay isany ampahany mahafinaritra sy marina indrindra tamin'izay efa nisy teto an-tany, nefa tsy mbola nananany mihitsy ny fanahy masina. Aveo koa, ahoana hoe nareo ny amin'ny Kaiafa mpisorona be? Milaza ny Baiboly fa naminany ny amin'ny fahafatesana izay ahafatan'ny tompo izy. Fantatsika rehetra fa tsy misy manambara mihitsy fa feno ny fanahy izy, ka lehilahy no tarihan'ny fanahy tahaka ny Simeona malala zokiolona na olo-masina mora fo natao hoe anio. Nefa dia nanana ny fampisehoan'ny fanahy masina marina izy. Tsy azontsika laviny izany, ka aiza ary ny mahaporofo ny fampisehoana? Tsy misy izany. Raha feno ny fanan'Andriamanitra marina ianareo, dia anana ny porofo ny teny eo amin'ny fiainanareo. Avelao aho aneo aminareo ny tena fahatsapako sy ny fahalalako an'io fahamarinan'io, avy amin'ny fanambaran'Andriamanitra izay nomena. Eny, alohan'ny tenenako azy, zao no tiako ambara, maro aminareo no mino aho mpaminany. Tsy nilaza tena ho zany aho, ianareo nilaza zany. Nefa miara-malala sika fa tsy mbola nisy diso ireo fahitana ny men'Andriamanitra na dia indray azy. Raha misy afaka naporofo fa nisy fahitana diso dia tiako fantarina ny amin'izany. Koa raha nanaraka ahy ianareo hatreto dia zao ny tantarako. Taona maro lasa zay, sambany ano fanena tamin'ireo vahoaka Pentekotista. Tao amin'ny anankiray tamin'ireo tobo fivoriana izay nahitana fampisehoana betsaka ny amin'ny teny tsy fantatra, ny fantikana teny tsy fantatra ary ny faminaniana. Nisy mpitoro teny anankiroa tena niavaka tamin'ireo rahalahy hafa maro teo amin'io fomba fiteny io. Nahafaly tokoa ny fivoriana ary tena nahavariana ny fampisehoana maro isan-karazany, satria tsara faneno tokoa izany ho azy ireo.
Tena niriko-ndrindra nianatra arak'izay rehetra azoko atao ny mikasika an'ireo fanomezam-pahasoavan'ireo, de tapa-kevitra niresaka amin'ireo lehilahy roa reo ny amin'io. Tamin'ilay fanomezam-pahasoavan'Andriamanitra amin'ny toetra ato amiko, nitady aho zay alalako ny fanahy tao amin'ilay lehilahy voalohany, na avy amin'Andriamanitra marina io na tsy. Rehefa avy niresaka fohy tamin'io rahalahy manetry tena sy mora fohy io aho, de fantatro fa tena kristianina niorina tsara izy, tena izy marina io. Tsy nitovy mihitsy tamin'ilay voalohany ilay tovolahy manaraka, feno fiambona sy freriana izy. Ary raha teo ampiresahana taminy aho dia nisy fahitana nandalo teo amin'ny masoko, ary hitako fa nanambady tamin'ny vehivavy fotsifotsy volo izy, nefa nivelona tamin'ny anankiray izay maintimainty volo sady nananjaraka roa taminy. Raha efa mba nisy ny piatsara vilatsy de isan'io. Ankehitriny avelao aho hiteny aminareo, tena voadona teo. Ahoana moa ny tsy handona zany? Nisy lehilahy anankiroa teo, tena pino ny anankiray nefa pakatahaka feno fahotana ny anankiray, kanefa samy namoaka ny fampisehoany fanomezam-pahasoavan'ny fanahy. Nanahirantsaina io korotan'io. Niala teo amin'ny fivoriana mba hitadiavaka an'Andriamanitra nazavany io. Nitokana teo amin'ny toerana miafina ary nivavaka niaraka tamin'ny baiboliko teo sady niandry an'Andriamanitra mba hanazavany io. Tsy fantatro tsotro zao izay ampahansoratra masina hovakiko, de nisokafako tao Matio fotsiny ny baiboly. Novakiko fotoana fohy de napetrako ny baiboly. Nitsoka mafy tao amin'ilay efitra ny rivotra taoriana kely ka namadika ny pejin'ny baiboly tao amin'ny Hebreo toko 9. Novakiko avokoa zany ary nanaitra indrindra reo andininy sarom-pantarin'ireo. Hebreo toko 9:4 ka hatramin'ny 7. Fa izay efa noazavainy indray mandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny fanymasina ary efa nanandrana ny teny tsara an'Andriamanitra sy ny hery ny fiainana ho avy nefa miemotra, dia tsy azo avaozina indray ho amin'ny fibebahana, satria manombo ny zanak'Andriamanitra indray amin'ny hazo fijaliana ka manao azy ho famenarana. Fa izay tany mifoka ranonorana milatsaka amin'ny matetika ka maniry anana tsara ho an'ny olona iasany azy, de mahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa izay maniry tsilo songisongy kosa dia lavina sady akaiky ny miozona, ary ny hafarany de niodorana. Nefa ary malala, na de miteny zany azy zahay dia manantena zavatra tsara ny aminareo, de zay momba ny famonjena. Nakatoko ny baiboly, napetrako zany, de nidiniako fotoana fohy zany ary nivavaka indray aho. Mbola tsy nahita valiny ihany aho. Nosokafako toy izao indray fotsiny ny baiboly nefa tsy novakiko. De nisy rivotra nitsoka tampoka indray tao amin'ilay efitra, ary nivadika teo amin'ny Hebreo toko 9 indray ny pejy, ka nijanona teo satria tsy nisy rivotra intsony. Novakiko indray ireo tenireo, ary efa nataoko zany, de tonga tao amin'ilay efitra ny fanan'Andriamanitra ary nisy fahitana tonga. Tao amin'ilay fahitana, hitako fa nisy lehilahy nitafy fotsy madio indrindra, nakeo amin'ny saha anankiray vao nasaina ka namafy vo. Andro ny balika teo, ary maraina no nanaovany ny famafazana. Saingy taoriny zany noho ny alina, rehefa lasa nandeha ilay mpamafy ny tafy fotsy. Nisy lehilahy niloko mainty tonga, ka nisokosoko namafy vo hafa indray, teo amin'izay efa nafafy n'ilay lehilahy ny tafy fotsy. Nandeha ny andro, notahiany masoandro sy ny ranonorana ny tany, ka indray andro de niseho ny vo. Toy inona ny hatsaran'izany? Nefa niseho taorin'izany indray ny tsiparofara. Niaraka ny tombo ny vary sy ny tsiparofara. Samy nandray anjara tamin'ny sakafo ray ihany avy amin'ilay saha ray ihany, niara-nisotro tamin'ny masoandro sy ny ranonorana ray ihany. Avy eo indray andro, lasa toy ny varana ny lanitra, ary nanomboka nalazo sy maty ny voly rehetra. Reko nitraka ny vary ary nitaraina tamin'Andriamanitra isy ny ranonorana. Nanandratra ny feony ihany koa ny tsiparofara ary tena nangataka ranonorana. Niamaizina ny lanitra avy eo ary tonga ny ranonorana. Teo indray, lay vary feno hery teo no nanandratra ny feony ary nika sy nidera hoe isaorana ny tompo. Ary gaga tokoa aho fa reko niandrandra ihany koa ny tsiparofara fa nahazo aina sady nanao hoe aleloia. Fantatro teo eo lay fahitana sy ny fahamarinana mikasika lay fivoriana tany amin'ilay toby, lay fanoharana mikasika ny mpamafy sy ny vo, ny Hebreo toko 9, ny fampisehoana miariary amin'ireo fanomezam-pahasoavan'ny fanahy eo amin'ny fivoriany be sy ny maro. Tonga mazava tsara io rehetra io. Lay mpamafy ny tafy fotsy de ny tompo, lay mpamafy ny tafy mainty de ny devoly. Zao tontolo zao sa ny vo de ny olom-boafidy sy reo ny lavina. Samy nandray anjara tamin'ny famelomana ray ihany, rano sy masoandro ray ihany. Samy mivavaka, samy nandray fanampiana avy tamin'Andriamanitra, satria mampamiratra ny masoandro ny ary mampilatsaka ny ranonorana izy na eo amin'ny tsara na eo amin'ny ratsy. Nefa na de samy nanana fitahiana mahafinaritra mitovy azy izy ireo, sady samy nanana fampisehoana mahafinaritra mitovy, de mbola eo ihany zao tsy fitoviana lehibe zao, avy amin'ny vo samihafa izy ireo. Mamaly ny Matio toko 7:1-20 ka hatramin'ny 7:20 ihany koa ny eto. Tsy zay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa zay manao ny sitrapony raiko zay any an-danitra. Maro nanao amiko amin'izany andro zany hoe tompoko tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay, ary tsy efa namoaka demony ahy tamin'ny anaranao va izahay, ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay. Ary dia ambarako amin'ny marimarina hoe tsy mba fantatro akory ianareo hatrizay, miala amiko ianareo mpanao meloka.
Tsy nandà Jesosy hoe tsy nanao andreo asa mahery zay tsy misy mahavita azy afa-tsy sy ny fanemasina amin'ny alalan'ny olona izy ireo, fa la efa nahafantarany azy ireo no ny laviny. Tsy olona niemotra akory izy reto, fa olona ratsy fanahy tsy nateraka indray no laviny. Voa Satana izy reto. Ary zay no izy, tsy azonareo ambara hoe ny fampisehoana ny profo fa nateraka ny fanahy ianareo hoe feno ny fanahy. Tsy tompoko. Anaika fa ny tena fampisehoana dia profo fa miasa mahery ny fanemasina. Nefa tsy profo zany fa feno ny fanahy ny olona iray, na de maro am'ireo fampisehoan'ireo aza no ananany olona io. Am'izao andro ny profo fa nandray ny fanemasina ny olona, de mitovy ihany tamin'izay nisy fahiny tamin'ny andron'ny tompontsika. De ny fandraisana ny tenin'ny fahamarinana ho an'ilay andro velomanareo. Tsy mbola nanindry mafy ny mahazava-dehibe an'ireo asa toy ny nandrininy teny mihitsy Jesosy. Fantany fa raha nandray ny teny ny olona dia anaraka azy ny asa. Zay ny Baiboly. Eny, nahalaly Jesosy fa hisy fisitahana matsiravina zay nalavirana ny teny tamin'ny taonany Pergamosy, zay mbola 200 taona taty aoriana ilay fahitana tao Patmo. Nahalaly izy fa io fisitahana io no ahatafiditra azy ireo ao amin'ny taonany fahamazinana. Nahalaly izy fa ny fomba nanalaviran'ny olona an'Andriamanitra tamin'ny voalohany de ilay nialany tamin'ny teny aloha. Raha miala amin'ity teny ity ianareo de efa nandao an'Andriamanitra. Zay no antony nanehony tenany teo amin'ny fiangonana Pergamosy, tamin'ny fiangonana rehetra tamin'ny taona rehetra raha ny marina hoe za le teny. Raha tianareo ny Mahandriamanitra eo anivonareo de ataovy tonga soka raiso ny teny. Aza vela isy olona mihitsy na zavatra ampisaraka anareo amin'ity teny ity. Zao zavatra ny teny omeko anareo zao de ny fanambarana ny amin'ny tenako. Za le teny, tsarovo zany. Manontany tena raha tena manaitra antsika marina ny fisin'ny teny eto anivontsika. Avelao aho hanome fisainana anareo eto. Ahoana ny fomba fivavatsika? Mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy sika sa tsy zany? Amin'ny anarany ny vavaka rehetra raha tsy zany dia tsisy valiny. Na de zany aza ao amin'ny Jaona voalohany toko 5:14 ka hatramin'ny 5:12 voambara amintsika fa ary zao ny fahasahiana anantsika eo anatrehany. Raha mangataka zavatra araka ny sitrapony sika dia mihaino antsika izy. Ary raha fantatsika fa mihaino antsika izy, na inona angatantsika de fantatsika fa sika zay angatantsika aminy. Eny, manontany sika hoe inona ary ny sitrapon'Andriamanitra? Fomba tokana no alalana ny sitrapony amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zany. Fitomanina toko 7:7-30. Iza moa no miteny ka de mahatonga zany raha tsy zavatra efa nodidin'ny tompo? Zay ary no izy. Raha tsy ao amin'ny teny zany de tsy afaka ho azonareo, koa dia tsy afaka angataka sika raha tsy ao amin'ny teny zany, ary tsy afaka hitalao sika na angataka raha tsy amin'ny anarany. Eto ndray ary zany, Jesosy lay anarany de ny teny lay sitrapo. Tsy hainareo sarahana amin'ny teny Andriamanitra, anankiray ihany izy ireo. Koa dia ity teny navelany tamin'ny endrika voasoratra ity dia ampahany rehefa ekenareo ampinoana amin'ny fiainana feno ny fanahy. Nilaza izy fa ny teny ny fiainana. Jaona toko 1:7-20 tapany 2. Fa zay indrindra no maizy azy. Jaona toko 4:1. Zany lalana sy fahamarinana ary fiainana. Romana toko 9:7 tapany 2. Fa raha misy kosa tsy manana ny fanahy ny Kristy de tsy azo izy. Zay ary no izy ny fanahy ary izy ny fiainana. Zay indrindra no maizy ny teny. Zay indrindra no maizy a Jesosy. Teny izy. Koa rehefa misy nateraka ny fanahy na misy olona feno ny fanahy ka mandray ampinoana ny teny ity ao am-pony ary mametraka an'io eo am'olony, de mitovy mihitsy amin'ny hoe ny Mahandriamanitra azy no miteny. Tsy maintsy mifindra ny tendrombohitra rehetra. Tsy atolotra eo anatrehan'izany lehilahy zany Satana. Raha lay fiangonana tamin'izany teo amin'ity taona fahatelo ity ka niazona fotsiny ny fanambarana ny amin'ny teny velona teo anivony, de tsy niena arak'izay tazana ny herin'Andriamanitra teo amin'ireo taona ny fahamazinan'ireo. Ary am'izao andro zao, rehefa miverina ampinoana amin'ny teny ny fiangonana, de afaka ilaza tsy amin'ny fisalasalana sika fa ho eo anivony ray ny voninahitr'Andriamanitra sy ireo asan'Andriamanitra mahafinaritra. Ndray alina, raha mbola nitadin'ny tompo aho, niteny tamiko ny fanemasina mba handray ny penina sy ny taratasy eo amiko. Raha teo ampandraisana ny penina mba hanoratra, de nanome hafatra ho an'ny fiangonana ny fanahiny. Tiako nitondro zany aminareo, mifandraika amin'ny teny sy ny ampakariny zany. Zao no zavatra izahako lazaina aminareo. Ny lalan'ny famoazana dia ny amoazany tsiraray avy araka ny karazana. Eny, araka ny Genesis toko 1:1-20. Ary Andriamanitra nanao hoe, aoka ny tany any ahitra sy anana mamoa ary azo fihinam-boa izay mamoa, samy araka ny karazany avy, ka manam-boa ao aminy eny ambony tany, de nisy zany. Ny aina nisy tao amin'ilay voa no nivoaka ka nakao amin'ilay zavamaniry ary nifindra tao amin'ilay voankazo. Miatra amin'ny fiangonana zany lalàna zany amin'izao andro zao. Lay voa tamin'ny atombohan'ny fiangonana no hivoaka ary hitovy amin'ilay nisy tamin'ny voalohany, satria vora ihany io. Amin'izao andro faran'izao,
le tena fiangonana ampakarina voan'ny Kristy, de ho tonga eo am'ilay vato tendrony ka ho fiangonana tsara indrindra izy io, ho taranaka tsara indrindra raha indro fa manatona azy. Itovy aminy tokoa ireo zay ao amin'ny ampakarina ka ho tonga araka ny endriny mihitsy, mba hahafahany ho tafaray aminy zany, ho tonga iray izy ireo, ho fampisehoana mihitsy ny tenin'Andriamanitra velona izy io. Tsy afaka amoaka an'io ny anaram-piangonana, reo voratsy, amoaka an'ireo fanekemponony sy ireo dogman'izy ireny zay miaroaro amin'ny teny, amoaka vokatra safiotra io fanakambanana io. Lahy zanaka voalohany Adamo de teny voatonon'Andriamanitra, nomena vady izy mba amoazany. Zay no antony nanomezana azy vady mba amoazany, mba amoaka zanak'Andriamanitra hafa indray, saingy lavo ravehivavy. Lavo tamin'ny fanaovana safiotra izy io, izy no nitondra ndralehilahy ho amin'ny fahafatesana. Lahy zanaka faharoa Jesosy, izy ihany koa dia tenin'Andriamanitra voatonona, nomena vady tahaka ny Adamo izy. Fa talohany nahafahany nakazo vady, lavo ihany koa izy io. Ravehivavy koa tahaka ny vadiny Adamo, de nampandalovina fitsapana mba ahitana raha ino sy velona amin'ny tenin'Andriamanitra izy, na isalasala amin'ny teny ka ho faty. Nisalasala izy io, niala tamin'ny teny de maty. Avy amin'ny andiany vitsy eo amin'ilay tena voan'ny teny no hanehoan'Andriamanitra ampakarina Mateo ty anankiray ho an'ny Kristy. Virjinina amin'ny teniny izy io. Virjinina izy io satria tsy misy fatany na ny fanekemponona na ny dogma vitan'olombelona. Eo aminy sy amin'ny alalan'ireo mpikambana ao amin'ny ampakarina no hanatanterahana an'izay rehetra nampanantenain'Andriamanitra fa ho voaseho ao amin'ilay virjinina. Tonga teo amin'ny Maria virjinina ny teny fampanantenana. Izy anefa io teny fampanantenana io, izy tenany mba ho voaseho. Andriamanitra ny tonga voaseho. Izy tenany no niasa tamin'io fotoana io ka nanatanteraka an'ilay teny fampanantenana ihany tao amin'ilay virjinina. Anjely no nitondra hafatra teo aminy. Tenin'Andriamanitra nefa niafatra ilay anjely. Isaia 7:5 notanterahany tamin'io fotoana io zay rehetra voasoratra ny aminy satria nanaika an'ilay teniny nomena azy ravehivavy. Ho ty azy ny mpikambana amin'ilay ampakarina virjinina, ary anana ny fahaiza-manaony izy ireo satria izy ny lohany, nefa azy ny fahefana rehetra. Manaiky azy tsara izy ireo toy ny ratsana eo amin'ny vatana zay manaiky ny lohantsika. Mario ny rindra nisy teo amin'ny ray sy ny zanaka. Tsy nanao na inona na inona Jesosy raha tsy efa naseho an'ray azy zany. Jaona 5:7. Zay rindry zay ihany koa ankehitriny misy eo ampampakatra sy ny ampakarina. Asehony azy ny tenin'ny fiainany. Raisiny zany, tsy salasalany mihitsy io. Noho izany, tsy misy zavatra afaka hanimba azy na de ny fahafatesana azy. Satria raha nambolena ny vo de ny rano no ampitsery azy indray. Zao ny tsy ambaratelo eo amin'io. Ny teny dia ao amin'ny ampakarina, tahaka ny natao amin'ny mariazy. Manana ny fisainan'ny Kristy ny ampakarina, satria malala ny tiany atao amin'ny teniny izy io. Manatanteraka amin'ny anarany didy omen'ny teny azy izy satria anana n'ilay zao ny lazain'ny tompo. Velomin'ny fanahy avy eo ny teny de tanteraka zany, tahaka ny vo nambolena sy voatondraka, ary tonga hatreo amin'ny famasahany tanteraka ka manatratra ny tanjony. Tsy manao afa-tsy ny sitrapony reo zay ao amin'ny ampakarina. Tsy misy afaka mpanao azy akoatr'izany. Ambaran'ilay zao ny lazain'ny tompo na izy ireo mangina. Fantatry izy ireo fa tsy maintsy ilay Andriamanitra ao amin'izy ireo no manao ny asa, ka manatanteraka ny teniny manokana. Tsy tanterany avokoa ny asany teo amin'ny fanimpony teto tany, koa dia miasa ao amin'ny ampakarina sy amin'ny alalana izy ankehitriny. Malala an'izany izy io, satria tsy mbola fotoana ho azy nanaovana an'ireo zavatra sasany tsy maintsy ataony amin'izao fotoana izao teo, fa ho tanterahany amin'ny alalan'ny ampakarina ankehitriny anefa io asa navelany ho amin'izao vanim-potoana manokana izao io. Andesika ankehitriny akatoerana tahaka an'i Josoa sy Kaleba. Efa manompoka tazantsika tahaka ny teo amin'izy ireo ny tany nampanantenana ho antsika. Eny, ny Josoa dia midika hoe Jehovah mpamonjy, ary maneho an'ilay mpitarika ho an'ny andro farany zay ho tonga eo amin'ny fiangonana tahaka ny natongavan'ny Paoly toy ny mpitarika tamin'ny voalohany izy io. Kaleba no maneho an'ireny toetra natoky teo amin'ny Josoa. Tsaroa fa natompok'Andriamanitra ho toy ny virjinina tamin'ny teniny Israely. Nila zavatra hafa nefa izy ireo, toy izany koa no nataon'ny fiangonana tamin'izao andro farany izao. Mario ny fomba tsy namelan'Andriamanitra ny Israely hetsika, na hoe namela azy akao amin'ilay tany nampanantenana raha tsy tamin'ny fotoana voatendriny. Eny, mety nanery an'i Josoa ny olona de ilay mpitarika ka nanao hoe antsika an-tany andesika androbaka azy. Ry Josoa, efa vitany aminao, tena tsy eo aminao tsony ny fanirahana. Tsy eo aminao tsony ilay herina nananao fahiny. Nandrehan'Andriamanitra ianao fahiny ka nalala ny sitrapon'Andriamanitra, de nanao faingana. Misy zavatra tsy mandeha tsara aminao. Kanefa mpaminany ny ran'Andriamanitra Josoa, ka nalala ny fampanantenan'Andriamanitra, koa dia niandry an'izany izy.
ny andro fanapa-kevitra mazava sy matotra avy tamin'Andriamanitra. Ary rehefa tonga ny fotoana ietsehana dia napetraka Andriamanitra teo an-tanan Josoa avokoa ny fitondrana, satria nijanona tamin'ny teny izy. Afaka natoky an Josoa Andriamanitra fa tsy ireo sasany ireo, koa dia iverina indray zany amin'izao andro faran'izao. Isy olana toy izany, isy fanerena toy izany. Raiso ny ohatra hitantsika ny amin'ny Mosesy. Niavaka tokoa ny fahaterahany ty mpaminan'Andriamanitra mahery vohositra ty, izay teraka tamin'ny fotoana mety ho amin'ny fanafahana ny voany Abrahama tao Egipta. Tsy nijanona tao Egipta mihitsy izy mba hampiady hevitra ny soratra masina tamin'izy ireo, na hiady hevitra tamin'ny pretra, fa nakany any hevitra izy mandra-pahatonga ny vahoaka ho vonina ny andray azy. Niantso an'i Mosesy hakany any hevitra Andriamanitra. Tsy avy tamin'ny Mosesy ny fiandrasana, fa noho ny tsy fahavononan'ny olona izay handray azy. Nihevitry Mosesy fahalala ny vahoaka, kanefa tsy nalala izy ireo. Avy eo dia nisy an'i Eli izay niaviny ny tenin'ny Tompo. Rehefa vita ny fitoriana ny fahamarinana tamin'io andiany tamin'izany io, izay efa naneho rahateo an'ilay andiana Jezebely Amerikanina tsy handray ny teny, dia niantso azy niala teo amin'ny sahan'asa Andriamanitra, ka nandefa loza tamin'io taranak'io noho ny fandavany ny mpaminany sy ny afatra izay efa nomen'Andriamanitra. Nandefa azy tany anefitra Andriamanitra, ary tsy nivoaka niala tany izy, na dia noho ny didin'ny mpanjaka azy. Reo izay niezaka nandresy lahatra azy voaka tao no maty. Niteny tamin'ny fahitana tamin'ilay mpaminany matoky anefa Andriamanitra, dia nivoaka tao amin'izay niafenana izy, ka nampody-ndray ny teny teo amin'ny Israely. Avy eo dia tonga Jaona mpanao batisa, lay mpialoha lalana ny Kristy mahatoky, lay mpaminany mahery ho an'io andro io. Tsy nakeo amin'ny sekoly-ndrainy izy, na tany amin'ny sekoly ny fariseo, tsy nisy anaram-piangonana nalehany, fa nakany any-hevitra izy, dia teo amin'izay nandefasan'Andriamanitra azy. Nitoetra teo izy mandra-pamoahan'Andriamanitra azy avy tao, niaraka tamin'ilay afatra niantso mafy hoe antomotra ny Mesia. Ankehitriny andesika eto handray fampitandremana avy amin'ny soratra masina. Tsy tamin'ny andro Mosesy izay no hamarin'Andriamanitra va no nipoirany Kora ka nanoherany an'io mpaminany mahery io. Niaty tamin'ny Mosesy izy sady niambo nahazo zavatra tamin'Andriamanitra mba hitaomana ny vahoaka tamin'ny hoe nanana fanambarana avy tamin'Andriamanitra koa tahaka ny teo Mosesy ny hafa, no laviny ny fahefan'ny Mosesy. Eny, lay vahoaka tamin'izany, taoriany nandrenesany ny teny marina ka nalalany tsara ny zava-misy hoe Andriamanitra no manamarina ny tena mpaminany, dia mbarako fa lavy nanaraka ny Kora sy ny fikominy ireo vahoaka ireo. Tsy mpaminany araka ny soratra masina ny Kora, nefa dia maro tamin'ny vahoaka no niandany taminy, isan'izany ireo lohandohany. Toy inona no itoviny izany amin'ireo evanjelista ankehitriny miaraka amin'ireo tetikasa toy ny omby volamena ny Kora, manaitra ny fijerin'ny olona tahaka ny Kora izay nanaitra ny fijery tamin'izany izy ireo. Misy raha eny amin'ny andriny, dililo eny amin'ny tanany, ary vainafo eny amin'ny lampiazo. Mamela ny vehivavy ho mpitory-teny izy ireo, avelany manapa-bolo ny vehivavy, manao pataloha sy short, ka iodina ny tenin'Andriamanitra mba hanarahany ny fanekemponony sy ny dogmany. Zay no maneho ny karazana vo ao aminy. Tsy ny olona rehetra nefa no nanome lamosina ny Mosesy ka nandao ny tenin'Andriamanitra. Tsia, nijanona teo aminy ny olom-boafidy. Miverina indray zany amin'izao andro zao. Maro ny miala amin'ny teny, nefa dia misy an'ireo akafotsiana izay mijanona hatrany eo aminy. Tsarovy anefa ny fanoharana ny am-vary sy ny tsiparifary. Tsy maintsy fatorana ho amboarany ny tsiparifary mba ho dorana. Mifanatona hatrany ireo fiangonana niala tamin'ny finoana mariny ireo, vonona ho amin'ny afo ny fitsaran'Andriamanitra, fa ny vary no angonina ho an'ny tompony. Tiako hitandrina tsara ianareo eto ankehitriny ka hijery an'izao. Nampananten'Andriamanitra fa ho tanteraka ny Malakatoko 7:7 ka hatramin'ny 4:20 amin'ny andro farany. Tsy maintsy izay satria tenin'Andriamanitra nivelomin'ny fanahy sady voatony ny mpaminany Malaka io. Nitotika tamin'io Jesosy. Mialoha kely ny fiavian'i Kristy fandroany zany, fa tsy maintsy tanteraka ny soratra masina rehetra amin'ny fotoana hiavian'i Jesosy. Efa tao am-piangonana farany amin'ny andron'ny Jetilisany eo, amin'ny fotoana hiaviany io iraka ao Malaka io. Ifanitsy tsara amin'ny teny izy io, ho raisiny avokoa ny Baiboly rehetra, dia ny Genesisy hatramin'ny Apokalipsy. Anomboka eo amin'ny taranaky ny menarany izy, ary anohy hatreo amin'ilay iraka ho an'ny farahorana. Anda azy anefa ny anaram-piangonana. Tsy maintsy toy izany izy satria miveriny indray ny tantara, dia ilay nisy tamin'ny andron'ny Ahaba. Ilay tantaran'i Israely tamin'ny nanjakany Ahaba mihitsy no mitranga eto Amerika, fa eto nisehon'ilay mpaminany ao amin'ny Malaka. Toy ny ialan'ny Israely ny Egipta mba hanao fanompoam-pivavahana tamin'ny fahalalahana, ka nandroahan'ny tompon-tany hivoaka, ary nanangana ny firenena izay nahitana mpitarika malaza tahaka ny Davida sy ny sisa. Dia nisy an'ilay natao hoe Ahaba avy eo napetraka izy ireo teo amin'ny fiandrianana, niaraka tamin'i Jezebela nibaiko azy tao an-damosina. Dia toy izany mihitsy koa no nataontsika teto Amerika. Niala teo amin'ny firenena io ny razantsika mba hanao fanompoam-pivavahana sy velona kalalahana. Noroahan'izy ireo ny tompon-tany,
ary nalainy ny tany. Lehilahy mahery maro tahaka ny Washington sy Lincoln no nipotra. Fataoriana kelin'izany de lehilahy maro hafa tsy nisy azo damosina no nandiby an'ireo lehilahy mendrika reo. Ka tsy ela de nisy aba teo amin'ny sezan'ny filoha niaraka tamina Jezebela ny baiko azy tao an-damosina. Fotoana toy izany tsy maintsy havian'ilay iraka ao amin'ny Malakia. Aveo eo amin'ny farahorana no isan'ilay fampisehoan-kery ny tendrombohitra Karmela. Ary ao tsara zany eto mba ahitanareo an'io ao amin'ny teny. Lay mpialolalana ao amin'ny Malakia 7:1 de Jaona. Izy no namboly ny lohaorana nefa de nanda azy ny rafi-pivavahana tamin'ny androny. Tonga Jesosy, nisy fampisehoan-kery teo amin'ny tendrombohitra Fivatare. Lay mpialolalana ny Kristy faharoa no amafy ho amin'ny farahorana. O Jesosy ny fampisehoan-kery eo amin'ireo anaram-piangonana sy ireo fanekem-pinoana, satria ho avy izy mba hanohana ny teniny sy handray ny ampakarana ao amin'ny fampakarana. Teo amin'ny tendrombohitra Karmela ny fampisehoan-kery voalohany, teo amin'ny tendrombohitra Fivatare ny faharoa, ho eo amin'ny tendrombohitra Ziona ny fahatelo. Lay fiainana hafahafa nentin'i Mosesy sy Elia ary Jaona, izay nisitaka tamin'olona ka nitokana de niteraka fanontaniana betsaka teo amin'ny maro. Tsy tonga saina ny olona hoe noho ny fandavana ny afatra izy ireo no natonga izany. Efa voafafy anefa ny voa, efa vita ny famafazana, fitsarana no avy manaraka. Vita ny tanjona nandrahana azy ho toy ny famantarana teo amin'ny olona. Ny fitsarana ary no tao aorian'izany. Inoko fa raha araka ny Apokalipsy 7:12 de voatery nijanona tsy hitory ny ampakarina, satria hitaky ny marika eo amin'ny tanana sy eo amin'ny andrina ny bibidia vao hanome alalana ny hitory. Andray ny marika ny anaram-piangonana, raha tsy zany de ho rarana katerena izy mba tsy hitory. Eo ny avian'ilay zanak'ondry aka ny ampakarina sy tsara n'ilay janga lehibe. Tsaroa fa nisy asa manokana nahaterahan'i Mosesy, saingy tsy afaka nanao an'io asa io izy mandra-pandraisany an'ireo fanomezam-pahasoavana zay ahafahany mamita ny asa. Nilainy ny nivoaka nakany anefitra ka niandry tany, nanana fotoana voatendry Andriamanitra. Tsy maintsy teo amin'ny fiandrianany ty farao anankiray ty, ary nilaina nisy ny fitarainany vahoaka mba azahoany mofo ivelomany talohany nafahan'Andriamanitra namerina azy. Marina koa zany ho an'izao androntsika izao. Inona nefa no ananantsika amin'izao androntsika izao? Maro de maro ny mamoaka an'ireo famantarana ka tena tonga eo amin'ny taranaka fatra mpitady famantarana sika, zay zara raha malala ny teny, na koa tsy malala mihitsy ny tena fiasan'ny fanan'Andriamanitra. Rehefa mahita rana dililo na afo izy ireo de fa faly, tsy raha iny zay ao amin'ny teny. Ho tohana ny famantarana rehetra io, na de ireo zay tsy araka ny soratra masina azy. Efa nampitandrina antsika ny amin'izany anefa Andriamanitra. Nilaza izy ao Matio 4:20 hoe, ifanakaiky tokoa ireo fanaharo ireo, ka ny tena olom-bo fidy irery ihany no hay hanavaka azy, satria izy ireo ihany no tsy ho voafitaka. Ahoana no ahaizanareo manavaka fanahy? Omeo azy fotsiny fizaha-toetra amin'ny teny. Raha tsy manonona ny teny ty izy ireo dia avy amin'ilay ratsy. Tonona amin'ny tan'ilay ratsy an'ireo vady roa voalohany, hiezaka izy ny hamitaka ny ampakarina amin'izao andro faran'izao, amin'ny fiezahany ny atonga azy io safiotra amin'ireo fanekem-pinoana, na koa mialan-kitsirany zao amin'ny teny ho amin'izay famantarana mampilamindamina azy. Andriamanitra nefa tsy mbola nametraka mihitsy an'ireo famantarana ho alohan'ny teny. Manaraka ny teny ny famantarana, toy ny tenenan'ny Elia tamin'ny ravehivavy mba hanao mofo azy aloha araka ny tenin'ny Tompo. Rehefa nanao arak'izay nolazain'ny teny izy, de nisy ilay famantarana nilainy. Tongava aloha eo amin'ny teny, de jereo aveo ny fahagagana. Ny teny vo de mandray hery avy amin'ny fanahy. Ahoana no ahafahan'izay iraka nalefan'Andriamanitra ino ampahany amin'ny teny fotsiny nefa andahany ny hafa amin'izany? Ny tena mpaminan'Andriamanitra amin'izao andro faran'izao dia nambara ny teny rehetra, ankahala azy ny anaram-piangonana. Mety ho entitra toy ny teo amin'ny Jaona Mpanabatiana zay niantso azy ireo omena rana ny teniny, nefa andrian'izany ny voatendry rahateo ary ho vonona ho amin'ny fampakarana. Lay voan'ny mpanjaka eo amin'ny Abrahama, miaraka amin'ny finoana toy ny an'ny Abrahama, de hiazona ny teny eo aminy, satria samy voatendry rahateo izy ireo. Amin'ny fotoana voatendrin'Andriamanitra no isehoan'ilay iraka ho an'ny andro farany. Andro farany zao raha ny fahalalantsika rehetra azy, satria ao an-tanindrazan'ny Israely. Mety ho avy amin'ny fotoana rehetra izy io raha araka ny Malakia. Rehefa mahita azy io sika, de ho voatokana ho amin'ny teny izy io. Ho voatondro izy io, hitantaratra ho amin'ny teny, Apokalipsy 10:17. Ary Andriamanitra no anamarina ny fanompony. Itoro ny fahamarinana toy ny nataon'i Elia izy io, ary ho vonona ny amin'ilay fampisehoan-kery eo amin'ny tendrombohitra Ziona. Maro no tsy azo azy satria tamin'ny fomba hafa zay no heverino marina no nampianarana azy ireo soratra masina. Koa rehefa toeriny zany, de tsino izy ireo. Na ny sasany amin'ireo zay tena mpitoro-teny azy, de tsy azo an'ilay iraka noho ny zavatra efa maro loatra nataon'ireo mpamitaka ho fahamarinan'Andriamanitra. Ho avy anefa io mpaminana io,
ary tony ny antso mafy nataon'ilay mpialoha lalana voalohany hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao, dia azo antoka fa iantso mafy koa izy hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay tonga ao amin'ny voninahiny. Ataon'izany satria tahaka ny nahiraky ny fahamarinana ny Jaona ho an'ny olom-boafidy, dia ho toy izany koa ty iraka faran'ity ho an'izay olom-boafidy ampakarina nateraky ny teny. Ny dera omeny Kristy ny fiangonana. Apokalipsy 2:17. Fantatro ny asanao sy izay honenanao, dia ao amin'ny toerany seza fiandrianana Satana, ary mitana mafy ny anarako ianao ka tsy nandany finoana, na dia tamin'ny andro ny Antipasy martiorako aza, zay lehilahy natoky ahy, dia ilay nivonona teo aminareo, teo amin'izay honena azy Satana. Fantatro ny asanao. Reo teny reo ihany no niverina tamin'ireo iraka fito tsirairay mikasika ny vahoakan'Andriamanitra ho an'ny taom-piangonana rehetra. Raha miresaka amin'ireo voaloboka roa izy ireo amin'ilay tena izy sy ilay sandoka, dia tondra faliana sy asambarana eo amin'ny fony andiany anankiray izany, saingy mampisy tahotra eo amin'ny fon'ireo hafa. Satria na dia fahasoavana aza ny namonjena antsika fa tsy tamin'ny asa, ny tena famonjena dia moka asa na fanao izay ankasitrahan'Andriamanitra. Hoy ny Jaona voalohany 2:7-7, anaka, aza vela isa mitaka anareo, zay manao, zay miasa, ny marina no marina, eny marina takaza. Raha mba misy heviny ihany io andinin'io, dia midika zany fa zay ataon'ny olona no maizy azy. Jakoba 7:10. Mono loharano va mamoaka rano mamy sy mangidy eo amin'ny vavany ray ihany. Romanina 9:2. Ataontsika zay fa maty ny amin'ny otahoana no velona amin'ny ihany. Matio 2:12-17 ko ataovy tsara ny azo mba mivony, na ataovy ratsy ny azo mba mivony, fa ny vony no afatarana ny azo. Rita ranaky ny menarana ataonareo zay ratsy fanahy ahoana no fahay miteny zavatra tsara, fa avy amin'ny habeany ao am-po no hitenena ny vava. Ny rakitra tsara no amoahan'ny olona tsara fanahy zavatra tsara, ary ny rakitra ratsy kosa no amoahan'ny olona ratsy fanahy zavatra ratsy. Eny, raha nateraky ny teny lehilahy ray, no izy teraka indray, tsy tamin'ny vo mety lo fa tamin'ny tsy mety lo, dia ny tenin'Andriamanitra zay velona sy maritra, Petera 1:1-7, dia amoaka ny teny izy, ny vokatra na ny asa eo amin'ny fiainany, dia ho vokatra arak'ilay karazana vo na aina ao aminy, ho araka ny soratra masina ary ny asany. Ho fiampiangana toy inona zany fahamarinana zany raha ho an'ny taonan'ny Pergamosy? Eo ary lay tsy manatsahala, sady misy sabatra maranitra roa lely ny tanany, dia ny tenin'Andriamanitra. Fa io teny io no hitsarantsika amin'ny andro farany. Raha ny marina, efa eo ampitsarana ny teny na dia amin'izao fotoan'izao aza, satria mpamantatra ny fisainana sy ny fieritreretany fo io, mampisaraka ny ara-nofo sy ny ara-panahy io, mahatonga antsika ho epistily velona zay vakiana sy fantatry ny olona rehetra ho an'ny voninahitr'Andriamanitra io. Fantatro ny asanao. Raha misy matahotra fandrao tsy hahita sitraka amin'Andriamanitra, dia aoka izy anatanteraka ny teny. Raha misy manontany tena hoe mba handriandreto fiteny-dreto ihany va izy, tsara zany, ry mpanompo tsara sady mahatoky, dia aoka izy anatanteraka ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainany, dia azo antoka fa ho reny reo teny fiderahany. Ny tenin'ny fahamarinana no zavatra jerena teo, zay koa no zavatra jerena ankehitriny, tsy misy mizana hafa, tsy misy itsy ny hafa hitsarana. Raha indro zao tontolo zao fa ho tsarainy Jesosy Kristy irery ihany, dia toy izany no hitsarany ny teny azy. Raha misy te halala ny fomba mety hatafavoaka azy, dia aoka izy anao araka ny torohevitra omeny Jakoba, ijery eo amin'ny fitaratry ny tenin'Andriamanitra. Fantatro ny asanao. Raha indro izy eto fa miaraka amin'ny teny, mandinika ny fiainan'izy ireo amin'ny hazavan'ilay fenitra efa napetrany mba harahana, dia tsy maintsy afa-potanteraka izy, satria ny zaka fanenjenany amin'ny tsy fahamarinana toreo hafa efa maty teo alohany ihany izy ireo, nefa mbola nifikitra trany tamin'ny tompo hakafaliany. Na dia sarotra aza indraindray ny nanompo ny tompo, dia nanompo azy hatrany izy ireo ka nivavaka tamin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy mba toy izany anefa ny teo amin'ny voaloboka sandoka, indrisy natosin'ilay fiainana niorina teo amin'ny teny, ka lasa manalavitra trany ihany ny fahamarinana izy ireo. Ny asany no naneo ny alaliana ny lavaka ny latsahany. Mitana mafy ny anarako ianao. Akany amin'iza moa zahay, ianao rery no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Niazona mafy izy ireo teo aloha, niazona mafy izy ireo tamin'ity fotoan'ity, kanefa tsy teo amin'ny fatahorana ny ho faty toy ny olona mivelona amin'ny fiainana momba, fa niazona mafy tao amin'ny heriny izy ireo, tao amin'ny antoka avy amin'ny fanany hoe iray ao aminy izy ireo. Nananan'izy ireo ny tena fahalalana fa voavela ny fahotany, ary nitondra anarana kristianina niaraka tamin'ny fanehoany an'izany izy ireo. Nalala sy nitian'io anaran'io tamboniny ny anarana rehetra, nandoalika tamin'io anaran'io, nanaiky an'io tamin'ny lelany,
Zay rehetra nataony de nataony tamin'ny anaran'ny Tompo Jesosy avokoa. Nanonona an'io anaran'io izy ka niala tamin'ny ratsy, de naka ny toerany ary vonina ny ho faty teto ho an'io anaran'io, fefa nahazo antoka ny amin'ny fitsanganana tsara lavitra. Raisy eo aminao ny anaran'i Jesosy, ry zaza mampalahelo sy ory. Anome fifaliana sy antoka ho anao zany. Raisy io naiza leanao. Anarana sarobidy, mamy re, fanantenan-tany sy fifaliany lanitra. Tamin'ny taonjato faharoa, reto teny reto, Ray, Zanaka ary Fane Masina, de fa nanana ny hevi no Trinité tamin'ny maro. Ka ilay fieverana hoe misy Andriamanitra telo no lasa fampianarana teo amin'ilay fiangonana santoka. Tsy ela taorian'izany de nisorona lay anarana, toy ny nisy tamin'ity taona ity. Ka reo fiantsonan'ilay Andriamanitra lehibe no natao isolo-toerana ny anarana, de ny Tompo Jesosy Kristy. Indro ary fa maro ny niala tamin'ny finoana ka nanaiky ny Trinité sy nampiasa an'ireo fiantsonany maizy an'Andriamanitra eo teo amin'ny batisa. Fa lay andian'ondry vitsy no mbola nanao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy hatrany, ka niazona ny fahamarinana arak'izany. Fa maro napetra an'Andriamanitra tamin'ny namadiany azy Andriamanitra telo, ka nanova n'ilay anarany feno fahasoavana ho fiantsona. De mety isy antany tena ihany hoe mbola mangy ny olona trano ve reo famantarana sy reo fahagagana manaraka n'io anarana lehibe io? Raha ny marina de voase tamin'ny kery sy mahagaga reo famantaran'ireo. Azo antoka nefa fa tsy teo amin'ilay voaloboka santoko zany. Lehilahy maro tahaka ny Martin no nampiasaina tamin'ny fomba lehibe, ary Andriamanitra nanamarina azy ireo tamin'ny famantarana sy ny fahagagana ary ny fanomezam-pahasoavana ny Fane Masina. Nanan-kery hatrany io anarana io, ary mbola ho toy zany hatrany rehefa manaja azy amin'ny alalan'ny teny sy ny finoana ny olona masina. Tsy nandany finoana ianao. Ao amin'ny Asa 7:9-10, rehefa nanontany Petera ny amin'ny fomba nisy ny fahagagana lehibe tamin'ilay malemy teo amin'ny vavahady tsara endrika, de zao ny fomba nanazavany azy. Ary ny anarany Jesosy, tamin'ny finoana ny anarany Jesosy, no nampatanjaka n'io lehilahy io zay nalemy teo. Eny, ny finoana zay azo amin'ny alalany avy aminy Jesosy no nanome azy an'ilay lehilahy an'izao fanasitranana tsara eto io masonareo rehetra zao. Hitanareo fa zay lay izy, ny anaran'i Jesosy, ary ny finoany Jesosy no nisin'ilay fahagagana. Tsy nambaran'i Petera ho finoany amin'ny maha-olona azy io sady tsy nilaza izy fa tamin'ny anarany io. Nolazainy fa ny anaran'i Jesosy zay nampiasaina tamin'ny finoana avy amin'i Jesosy no nanatanteraka n'io asa lehibe io. Io finoana io no nambaran'ny Tompo eo amin'ny Apokalipsy 2:17. Azy io finoana io, tsy ny finoana azy ny eto, fa ny finoany manokana zay omeny ny mpino. Romanina 2:17, araka ny ohatry ny finoana zay nozarain'Andriamanitra ho anareo avy. Rahalahy no iresahany eto raha araka ny andininy voalohany. Efesiana 2:2, fahafasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo zany ny finoana, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Ary voalaza ihany koa ao amin'ny Jakoba 2:2, ry rahalahyko, mario fa miresaka amin'ireo rahalahy ihany koa izy, aoka tsy asiana fizahan-tavan'olona eo amin'ny finoany Jesosy Kristy Tompontsika, fa tsy hoe finoanany. Tao amin'io taonan'ny Pergamosy io, niefitra ny olona teo fa avy amin'ny olombelona ny famonjena, noho ny ialany tamin'ilay fahamarinana hoe avy amin'ny Tompo ny famonjena. Natao ankilan'ilay fampianarana ny amin'ny fifidianana, ary nosokafany malalaka ho an'izay rehetra nanaiky ny fotom-pampianarana ny varavaran'ny fiangonana sy ny fiombonana. Tsy nirarahina mihitsy ny teny teo amin'ny taona nisy fitotonganana faingan'io. Kanefa mbola nisy ankavitsina nanana ny ohatra ny finoany Jesosy Kristy Tompontsika, zay tsy nampiasa fotsiny an'io finoana io tamin'ireo fanehoan-kery, fa nanohitra ihany koa an'izay samy laza tena ho voavonjy noho izy efa mpikambana amin'ny fiangonana fotsiny. Nalala izy ireo fa tsy misy olona afaka ino marina ho amin'ny fiainana mandrakizay sy ny fahamarinan'Andriamanitra ivelan'ny ohatra ilay finoany Tompo Jesosy, izy tenany mihitsy. Toy ny fiangonana ankehitriny zay feno an'ireo mpino ara-tsaina manaiky ny fahaterahan'ny Virjina, ny rahalatsaka, makany am-piangonana ary mandray fandraisana, saingy tsy nateraky indray mihitsy, de zay olan'izay koa nisy na de teo amin'ity taona fahatelo ty azy. Tsy nahavita azy ny finoan'olombelona tamin'izany, ary tsy mahavita azy zany amin'izao ankehitriny zao. Ilaina ny firotsahan'ny finoan'ilay zanak'Andriamanitra mihitsy ao am-pon'ny olona, mba ahafahany mandray ny tompony voninahitra ao amin'ny tempony zay tsy natao tanana. Finoana velona ny teo, ivelomaka amin'ny finoan'ilay zanak'Andriamanitra. Tsy milasy Paoly fa mivelona tamin'ny finoan'ilay zanak'Andriamanitra izy, fa ny finoan'ilay zanak'Andriamanitra no nanome azy fiainana sy nitahiry azy ho velona hatrany teo amin'ny fandresena kristianina. Tsia, tsy nolavin'izy ireo fa zava-magaga hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ny famonjena. Notehirizin'izy ireo ho velona ny fahamarinana momba ny anarany sy ny finoana, de notahiany Tompo izy ireo sady hita ho mendrika azy.
Antipasy Martiorako mahatoky. Tsy nisy tantara hafa natao amin'ny teny na teo amin'ny fitantaran'ny hafa ny amin'ny ty rahalahy ty. Azo antoka anefa fa tsy ilainy zany eto. Efa ampy loatra ny fahitana fa efa fantatra rahateo izy ka nahalala azy ny tompo. Efa ampy loatra ny fahitana ny fahatokiny tamin'ny tompo izay voarakitra ato amin'ny teny. Kristianina izy, nanana ny anaran'i Jesosy, nanana ny finoany Jesosy Kristy tompontsika, ary isan'ireo nivelona tamin'ny alalan'izany izy. Nivelona ny fanaraka tamin'ireo teny Jakoba hoe aoka tsy asiana fizahatavan'olona eo amin'ny finoany Jesosy Kristy tompontsika. Feno ny fanahy masina sy ny finoana tahaka ny Stefana, tsy nisy ny feazy, tsy nisy natahorana. Koa rehefa voatonona ny fahafatesana teo amin'izay rehetra anaiky an'io anarana io mba hamindra ao amin'ny finoany Jesosy Kristy, dia niandany tamin'ireo izay tsy nanaiky namatika ny lokony izy. Eny, maty izy, kanefa tahaka ny Abela, izay nandray fanambarana tamin'Andriamanitra. Voasoratra atao amin'ny teny ny anarany, ka na dia maty azy izy, dia mbola miteny atao amin'ireo pejy soratra nataon'Andriamanitra trano ny feony. Martiora mahatoky hafa indray no niditra any amin'ny fitsaharana. Tsy nandresy azy ireo anefa Satana teo, toy ny tsy nandreseny raha namono an'ilay andriany fiadanana. Satria toy ny nanendahana ny maizy azy Satana teo amin'ny asofijaliana, dia toy izany koa eto ny rany Antipasy izay miantso mafy an'ireo amanjatony maro mba hitondra ny asofijaliana ka hanaraka azy. Ao amin'ny toeran'ny seza fiandrianan'ny Satana. Ny antony nisian'izy ity eto amin'ny ampahany izay ahitana ny fidirana ataon'ny fanahy dia satria teo anivon'ny efitra nisy ny seza fiandrianany mihitsy no nandreseny reto miaramila mahery fony amin'ny asofijaliana reto any Satana. Nandresy anady teo amin'ilay toby mihitsy izay nisan'ireo lohan'ny famazinana tamin'ny alalan'ny anarana sy ny finoanan Jesosy izy ireo. Mahatalanjona tokoa zany. Tahaka an'ireo lehilahy maherin'i Davida, izay niditra ankery tao amin'ny tobony fahavalo mba hitondra rano izay anala etaetan'i Davida. Koa dia niditra ankery teo amin'ny faritra fitobian'ny Satana teto an-tany ireo maherin'ny finoany ireo. Ka tamin'ny fitoriany teny sy ny fampaherezana netiny no nitondran'izy ireo ny rano ny famonjena tamin'ireo izay nivelona teo ambanin'ny aloko ny fahafatesana. Eny, na dia mikasika ny seza fiandrianana sy ny fitoeran'ny Satana eo amin'ny ampahan'ny fideran'Andriamanitra ny olom-boafidiny azy reto teny reto, dia hita fa tsy namoaka tanteraka ny ratsy izay naka fanapahana teo amin'ny fiangonana izy ireo. Pergamosy, toerana fonenana sy seza fiandrianan'ny Satana. Ho an'ny maro natao endri-javatra fotsiny ireo teny ireo raha tokony hoe fahamarinana teo amin'ny tantara. Nefa tena nisy izy ireo sady nanapirofo an'izany ny tantara. Tena seza fiandrianana sy toerana fonenan'ny Satana ny Pergamosy. Zao ny fomba ny avian'izany. Tsy toerana nonenan'ny Satana ny Pergamosy tamin'ny voalohany, raha teo amin'ny raran'olombelona. Babilônina trano ny fohibeny na tamin'ny endriny ara-bakiteny na tsy ara-bakiteny. Tao amin'ny tanànan'ny Babilônina no niandohany io fivavahana amin'ny Satana io. Genesis 7:1-10. Ary kosa niteraka Nimroda, izy ny voalohany izay tonga olona mahery tambonin'ny tany. Izy dia mpihaza mahery teo anatrehan'ny tompo. Ary niandohan'ny fanjakany dia Babela sy Ereka sy Akada ary Kalne tany amin'ny taniny Sinara. Genesis 7:1-7. Ary ny tany rehetra dia ray fanononana sy ray fiteny. Ary raha nifindrafindra ny atsinanana ny olona dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinara izy ka nonona teo. Ary niresadresaka hoe izy andehitsika hanao biriky ka andoatra azy tsara. Ary ny biriky nataony solombato ary ny asfalta nataony solondriatra. Ary hoy izy, andesika hanao tanàna sy tilikambo atsika ka ny tampony atakatra ny lanitra. Dia hanao izay azahoantsika laza, fandrao ela eny ambonin'ny tany rehetra isika. Dia nidina ny tompo izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony ho zanak'olombelona. Ary hoy ny tompo, indro ray foky ny olona sady ray fanonona izy rehetra, ary ity vao fiandohan'ny zavatra ataony. Koa izao dia tsisy azo sakanana na inona izay saintsainy atao. Aoka sika hidina ka eny no anorokoroantsika ny fiteniny mba tsy fankalalan-teny izy. Dia atao no nampelezan'ny tompo azy elo eny ambonin'ny tany rehetra. Dia nitsahatra tsy nanao ny tanàna intsony izy, koa izany no nanaovana ny anarany hoe Babela. Fa tao ny tompo no nanorokoro ny fitenin'ny tany rehetra, ary tao no nampelezan'ny tompo ny olona ho eny ambonin'ny tany rehetra. Babela no niantsonan'ny Babilônina tamin'ny voalohany. Fikorokoroana ny dikan'izany. Ny niandohany io raha ny marina dia Kosy, zanak'Am. Nefa dia lasa fanjakana mahery sy lehibe zany teo ambanin'ilay zanany Nimroda, mpihaza mahery. Nimroda raha araka ny fitantaran'ny Genesis sy ny tantara misy eny, dia zavatra telo no kasainy ho tanterahiny. Ny anorina firenena mahery no tadiaviny, dia nataony zany. Ny paritahan'ny fivavahany no tadiaviny, dia nataony zany. Ny atonga ny anarany alaza no tadiaviny, dia tratrany koa zany. Lehibe tokoa ireo asa naoriny ka natonga ny fanjakan'ny Babilônina ho lovo volamena teo anivon'ireo fitondrana rehetra maneran-tany.
Ny nakany fivavahany fanapahana de voaporofo tamina androny ny soratra masina anio Satana mihitsy ao amin'ny Isaia 4:12 sy ao amin'ny Apokalipsy 7:12 sy ny 9:12. Ary azontsika porofona amin'ny tantara fa niditra ankeriny teo amin'ny tontolo rehetra zany, ka io no iorenany rafitry ny fanompontsampy rehetra sy ny fomba fiteny eo amin'ny resaka sampy. Na de samy hafa azy ny anaran'ireo andriamanitra eo any amin'ireo firenena maro isan-karazany noho ny fomba fitenin'ny olona. Fa nanangana anarana ho an'ny tenany sy ny mpanaradia azy izy, na de tsy nataony miariary azy zany, satria raha mbola mitoy ihany zao taona ankehitriny zao, mandrapatonga an'i Jesosy manambara ny tenany eo amin'ny rahalaany, de ivavahana sy ajaina hatrany izy, na de miafina ao ambadiky ny anaraka hafa ankoatrany hoe Nimrod azy, sady ao amin'ny tempoly hafakely no lainanim-pona azy tany am-boalohany. Koa satria tsy miresaka amin'ny antsipiriany tantaran'ireo firenen-kafa ny Baiboly, de voatery sika ny andinika an'ireo tahirin-tsoratra fahiny hiteny mba ananana valoteny. Ny amin'ny natonga ny Pergamos ho fitoerana fivavahana satanika ny Babilôna. Eo amin'ny tahirin-tsoratra Egyptianina sy ny kolotsaina Grika no akatsika ny akamaroan'ny fahalalana. Zany de noho ny nazahoan'i Egypta ny siansany sy ny kajiny tamin'ny Kaldeana, ary ny Grika aveo no nahazo an'io tamin'ny Egypta. Noho ny nananany mpirehetra ndraikitra ary teo amin'ny fampianarana an'ireo siansy ireo, sady nampiasaina koa tamin'ny ampahan'ny fivavahany ireo siansy ireo, de eo no tena ahafantarantsika ny fanalahidy natonga ny fivavahana Babiloniana ho niroborobo tamin-kery teo amin'ireo firenena roa reo. Marina ihany koa fa raha misy firenena maresy firenen-kafa taty aoriana de ny fivavahan'ilay nandresy no nasolo ny fivavahan'ilay resy. Fantatsika tsara fa ireo famantarana momba ny zodiaka toy ny nananan'ny Babiloniana ihany no teo amin'ny Grika. Ary hita eo amin'ireo tahirin-tsoratra Egyptianina fahiny fa ny Egyptianina no nanome fahalalana ny Grika ny amin'ny fivavahana amin'ny andriamanitra maro. Ary zay no antony niparitahan'ireo zava-miafy ny Babilôna zay niampita teo amin'ny firenena maro, mandra-piseho any tao Roma, tao Chine, Inde ary na ny Amerika Avaratra sy Atsimo azy, de ahitantsika fotom-pivavahana toy izany ihany. Miara-maneho ny Baiboly sy ny tantara fahiny hoe tena azo antoka fa tsy fivavahana Babiloniana io no fivavahana nisy tany am-boalohany teo amin'ireo olona voalohany nisy teto tany. Io anefa no nisitaka voalohany tamin'ilay finoana tany am-boalohany, fa tsy hoe io no nisy voalohany. Ireo mpahay tantara tahaka ny Wilkinson sy Mallet de nanapirofo tamin'ny fomba entitra avy amin'ireo boky fahiny fa nisy fotoana ninon'ny olona rehetra teto ambony tany Andriamanitra tokana, ambony indrindra mandrakizay tsy tamaso zay namoaka teny tamin'ny vavany de nisy ny zavatra rehetra, ka feno fitiavana sy fahatsarana sy fahamarinana ny toetrany. Hita nefa fa nanimbatrany an'izay azony sombainy Satana, de hitantsika fa nisombainy ny fisainana sy ny fon'ny olona mba handavan'izy ireo ny fahamarinana. Satria efa nitady foana izy nivavahana aminy, ka tahaka ny hoe Andriamanitra izy fa tsy mpanompona zavatra noharian'Andriamanitra, de nahodiny niala tamin'Andriamanitra ny fivavahana, ary naviliny teo aminy taty aparany mba ahafahany hotompona. Azo antoka fa tanterany tokoa ny faniriany teo amin'ny fanaparitahany ny fivavahana naneran-tany. No hamarin'Andriamanitra io ato amin'ny bokin'ny Romanina, fa na de nahalala an'Andriamanitra azy izy, dia tsy mba nankalaza azy toy izay mendrika ho an'Andriamanitra, fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany, ary tonga maizina ny fony doto ka nanaiky fivavahana maloto mba hanompo ny zavatra natao izy fa tsy ny mpanao. Tsarofo fa Andriamanitra nanao an'i Satana, lay zanaky ny maraina. Hitantsika noho izany fa teo amin'izay niparitahan'ny fahamarinana teo amin'ny olona ka niazona ny rehetra an'io fahamarinana tokana io, de nisy andiany lehibe iray nisitaka tamin'Andriamanitra ndray andro taty aoriana, ka nanaparitaka endrim-pivavahana avy amin'ny devoly naneran-tany. Maneho mazava tsara ny tantara fa ny avy amin'ny fokony Sema zay nijoro tamin'ilay fahamarinana tsy miova no nanohitra mafy an'ireo zay avy amin'ny Ama, ka niala nanalavitra ny fahamarinana ho amin'ny laingany devoly. Tsy ampy ny fotoana hidirana amin'ny famelarana an'io, koa ataontsika ary fefa ampy ny fampidirana mba hitanareo fa fivavahana anankiroa nisy ary anankiroa ihany, ka ilay ratsy no lasa nameno ny tany. Tao Babilôna no niovan'ireo nino Andriamanitra tokana ho nino Andriamanitra maro. Tao amin'io tanàna io no nipoirany laingany devoly sy ny zava-miafy ny devoly anohitra ny fahamarinan'Andriamanitra sy ny zava-miafyn'Andriamanitra. Lasa Andriamanitra zao tontolo zao tokoa Satana, ka tena ivavahan'ireo zay voafitany, ahatonga azy ireo iny teo fa izy ny tena tompo. Ny fampianarana trinitera ny niandohan'ilay fivavahana nino Andriamanitra maro avy amin'ny fahavalo, efa tany aloha be tany no nipoiran'ilay fiheverana hoe Andriamanitra tokana ao amin'ny olona telo. Tena mahagaga fa tsy nahatsikaritra an'io ny teolojiana moderna eo amintsika. Mazava ho azy anefa fa voafitaky Satana toy ny razany ihany izy ireo. Mbola mino hatrany izy ireo fa misy olona telo ao amin'Andriamanitra azy. Manehoana de toerana anankiray monja aza ao amin'ny soratra masina, ka manamarina an'io fampianarana io. Tsy mahagaga va raha indro ny tanàna-kiama fa nanohy ny fanaony tamin'ilay fivavahana satanika zay fiheverana ny fototra teo amin'ny Andriamanitra telo, de indro fa tsy nahitana zavatra toy izany velively ny tanàna-Sema na nanana fanompo-pivavahana nitovitovy tamin'izany. Tsy mahagaga va raha nino an'izao ny Hebreo, enory Israely,
ny tompo Andriamanitra ao de Andriamanitra tokana. Nefa de hoe nisy olona telo ao amin'Andriamanitra azy. Abrahama taranak'Sema tao amin'ny Genesis 20 de nahita Andriamanitra tokana miaraka tamin'ireo anjely anankiroa. Eny, fomba ahoana ny nanehoana n'io trinité io? Voaseho tamin'ny endrika telozoro mirarefy zany, toy ny voaseho ao Roma amin'izao andro zao. Mahagaga fa tsy nanana an'izany fiheveran'izany ny Hebreo. Fa izy ary manana ny marina, ny Hebreo ve sa ny Babilonianina? Any Azia, ilay fiheverana ny amin'ny finoan'Andriamanitra telo izay iray, de voaseho tamin'ny sary olona nanan-doha telo fa vatana iray. Naseho tahaka ny hoe fahalalana anankitelo zany. Any Inde, hita tao am-ponizy ireo naneho azy io Andriamanitra tokana amin'ny endrika telo. Eny, zany mihitsy ny teolojia moderna ankehitriny. Any Japon, misy Bouddha lehibe manan-doha telo toy ny voambara teo ny azy. Fa ny tena maneho zavatra indrindra amin'izy rehetra ireo de ilay fiheverana trinitera ny amin'Andriamanitra eo amin'reto endrika anankitelo reto. Voalohany, lohana lay antitra izay maneho ny ray. Faharoa, faribolana izay midika raha ny heviny miafina hoe vo, izay midika ho zanaka. Fahatelo, reo elatra sy rambona vorona voromalala. Teo ary ny fampianarana ny amin'ny ray, zanaka ary fanahy masina, olona telo ao amin'Andriamanitra azy, tena trinité. Afaka mahita an'toy zany koa ianareo ao Roma. Ankehitriny, avelao an-tany ray. Tsy mahagaga fa raha ny devoly sy ny mpivavaka amin'ny ray no nanana fahamarinana voambara kokoa no ilay ray ny finoana, Abraham sy ny taranany. Tsy mahagaga fa raha hoe ny mpivavaka amin'ny Satana no malala misimisy kokoa ny amin'Andriamanitra no ireo zanak'Andriamanitra. Zay anefa no izan'ireo teolojianina moderna ambara amintsika rehefa miresaka ny amin'ny trinité izy ireo. Tsaro fotsiny zao manomboka eto. Zavatra marina ireo nambara teo reo ary marina ihany koa zao. Mpandainga sady ray laingy Satana. Ka na tonga amin'io karazana hazavana rehetra io azy izy, de mbola lainga ihany. Mpamon'olona izy, ary efa namodika olona maro ny fampianarany momba ny trinité no mbola modika hatrany mandra-piavan'i Jesosy. Raha ny tantara tsy naharitra ela de nisy fiovana ny amin'ny fiheverana mikasika ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina io, nitondra azy ireo tsikelikely nanalavitra ny fahamarinana hatrazy Satana. Zao ary ilay fiheverana nampidirina teto. Voalohany, ilay ray mandrakizay. Faharoa, ilay fanan'Andriamanitra tonga vatana tao amin'ireny olombelona, tsy mahatonga saina va zany? Fahatelo, zanaka Andriamanitra, nivokatra avy amin'io fahatongavana vatana io, lay taranaka ravehivavy. Tsy afa-po anefa ny devoly, mbola tsy tonga izy teo amin'ny toerana hoe izy mihitsy no ivavahana, afa-tsy tamin'ny fomba akolaka. Koa dia ataony ihany zay analavirany olona ny fahamarinana. Tamin'ireo zava-miafiny no anambarany amin'ny olona fa nolay Andriamanitra ray lehibe tsy hita, tsy miraha intsony momba ny olona, fa mangina fotsiny ny amin'izay mahazo azy ireo, koa dia azo atao tsara ary mivavaka aminy mangingina. Raha ny marina de hoe ny tsy heverana ny aminy arak'izay azo atao mihitsy azy. Niparitaka naneran-tany ihany koa io fampianarana io. Ary afaka hita amin'izao fotoan'izao ny any Inde. Fa tena vitsy anisan'ny tempoly natokana ho an'ilay mpahary lehibe, de ilay Andriamanitra mangina. Koa satria tsy nilaina loatra ny fivavahana amin'ilay ray mpahary, de mora foana ny odina ny fivavahana nakeo amin'ilay reny sy ilay zanaka, zay lasa natao ivavahana. Misy fanakambanana reny sy zanaka toy zany koa any Egypta zay natsoina hoe Isis sy Osiris. Ny any Inde dia Isi sy Iswara. Mario ny fitovitoviny reo anaran'ireo. Ny any Azia dia Sibella sy Deoius. Nanao zay naharetan'izany ny tao Roma sy ny tany amin'ny tany Grika, ao Chine ihany koa. Fa eritrereto ny fahatairan'ireo misionera katolika romanina sasany makany Chine, raha mahita fa misy ramatoa sy ny zanany eo, zay ahitana tara-pazavana manodidina ny lohan'ilay zaza. Mitovy sady azo atakalo tsara amin'ilay misy ao Vatican io sary olona io, afa-tsy hoe misy teboka vitsy mampiavaka kely ny tarehiny. Tsara eto ny alalantsika hoe reny sy ny zanany iza nisy tany am-boalohany. Le reny andriambavy voalohany tao Babilôna dia Semiramis, zay natao hoe Rea tany Atsinanana. Nisy zanaka no azony teny an-tanany, zay na de mbola zaza aza de fa natao lehibe, matanjaka, tsara tarehy indrindra sady manitona ny vehivavy. Ao amin'ny Ezekiel 4:4, natsony zany hoe Tamuza. Teo amin'ny mpanoratra maro, natsony izy io hoe Bashus. Ho an'ireo Babilonianina dia Ninus. Zay ny manazava ny antony nanehoana azy io toy ny zaza no azonina teny an-tanana. Saingy nofaritana toy ny lehilahy lehibe sy mahery ka fantatra toy ny hoe lay zanaka vady. Ny anankiray tamin'ny fiantsony azy dia hoe vadin-dreniny, ary any Inde dia Iswara sy Isi no ahafantarana azy roa. Izy, lay rangahy, no voaseho toy ny zaza eo amin'ny nono ny vadiny. Fa io Ninus io dia lay Nimrôda tao amin'ny Baiboly. Azontsika mafisina amin'ny fampitahana ny tantara sy ny fitantaran'ny Genesis zany. Hoy Pompé, Ninus mpanjaka ny Asiria,
no nanova ny fomba fiainana tsotsotra nisy fahiny no lay faniriny ny andresy. Izy no nilahady voalohany tamin'ireo nanodidina azy, resy ny firenena rehetra tany Asiria hatrany Liby, satria tsy nalala ny fomba fiady ireo lehilahy reo. Hoy Diodore, ninosy ny voalohany tamin'ireo mpanjaka ny Asiria hita teo amin'ny tantara. Noho izy tiady dia nampanaovy ny fiofanana mafy ireo tovolahy teo amin'ny fomba fiady. Nalainy ny fanapahana ny Babilonia, na dia tsy mbola nisy aza ny tanàna ny Babilôna. Hitantsika noho izany fa ninosy tamin'ny voalohany no lasa lehibe tao Babilôna, ka nanorona ny Babela sy nandresy ny Asiria, dia lasa ho mpanjakany. Ary nitoy ihany ny fakany akeriny an'ireo zaratany be velarana izay nisy an'ireo izay tsy nahay niady fa nivelona tamin'ny fomba tsotsotra, arak'izay voalazan'ny Pompe. Eny, ao amin'ny Genesis 10, zao ny voalaza mikasika ny fanjakany Nimroda. Ary ny andohan'ny fanjakany dia Babela, sy Ereka, sy Akada ary Kalne tany amin'ny tany ny Sinara. Ary nivoaka avy amin'izany tany zany Asira ka nanorona Ninive mba amin'ny Kala sy ny sisa. Nanao fahadisoana rehefa ny mpandika raha nandikany hoe Asira ho toy ny anarana fa tsy enti milaza, ary ny dikan'io amin'ny Kaldiana dia mampatanjaka. Koa dia Nimrod io, lay lasa natanjaka, nanorona ny fanjakany tamin'ny nananganany ny tafika voalohany teto an-tany, izay nofaniny tamin'ireo fomba fiady sy tamin'ny alalan'ireo fahaizana miazy izy, ka nakany Sinara niaraka tamin'ilay tafiny matanjaka ary nandropaka firenena maro, sady nanorona ireo karazana tanàna tahaka Ninive, izay nitondra ny anarany. Satria na ankehitriny aza dia hita fa ampahany betsaka amin'ireo rava tamin'io tanàna io no natsoina hoe Nimrod. Koa satria hitantsika hoe izy ninosy, dia ilaina eto ny mahita hoe iza no rainy. Raha araka ny tantara dia Bela io, lay nanorona ny Babilôna. Eny, ilaina marihana eto fa Bela nametraka ny fototra io tamin'ny lafiny hoe izy no nanomboka ny hetsika rehetra, saingy ny zanany ninosy, izy no nanorona an'izany sady mpanjaka voalohany sy ny sisa. Raha araka ny soratra masina nefa, ny rainy Nimroda dia Kosy, ary Kosy niteraka ny Nimroda. Tsy izay ihany fa hitantsika koa fa ama no niteraka ny Kosy. Eny, ny hoe Bela teo amin'ny kolotsaina Egyptiana dia natao hoe Hermes, ary ny Hermes dia midika hoe lay zanaky Ama. Raha ny tantara dia Hermes no mpaminany lehibe teo amin'ny fanimpotsampy. Izy no mpandika teny avy amin'ireo andriamanitra. Misy anarana hafa ihany koa ny antsoina azy Merkory. Vakeo ny Asa 2:12-12. Hoy Iginius, ny amin'io andriamanitra izay fantatra tamin'ny anarana maro isan-karazany io, toy ny Bela sy ny Hermesy ary Merkory sy ny sisa. Efa mataonany maro no niainany olona teo ambanin'ny fitondrany Jove, tsy lay Jupitera Romanina, fa lay Jehova teo amin'ny Hebreo izay efa talohany nisiany tantara Romanina, ka tsy nahitana tanàna na lalàna, ary iray fanonana sy iray fiteniny rehetra. Fa taoriny nandikany Merkory, Bela, Kosy ny fomba fitenin'ny olona, izay no mahatonga ny mpandika teny natao hoe Hermeneute, dia nozarazarain'izy ireo ny firenena maro, ka nanomboka teo ny ady. Hita avy amin'izany fa Bela na Kosy, lay rainy Nimroda, izy no lohana foko tamin'ny voalohany izay nitarika ny olona nalavitra an'ilay ten'Andriamanitra, sady naporisika ny olona tamin'ny mahampandika teny avy amin'ireo andriamanitra azy mba hanaiky endrim-pivavahana hafa. Naporisika azy ireo izy mba hanao an'ilay tilikambo, ary hita fa ny zanany no tena nanorona an'io. Io famporisihana io no nitondra fikorokorohana sy fisarahana teo amin'ny olona, ka nahatonga azy ho sady mpandika teny no mpanakorotana. Kosy ary no rain'izay rafitra mino andriamanitra maro, ary noho ny nanandratra ny olona ho andriamanitra ny olona, dia mazava ho azy fa lasa ray ho an'ireo andriamanitra izy. Eny, Kosy no natsoina hoe Bela, ary teo amin'ny tantara Romanina Bela dia natao hoe Janus. Nanana tarehy anankiroa ny endrika nanehoany azy, ary nisy fanoto be teny aminy izay nampitahoriny sy nanaparitahany ny olona. Ovid no nanoratra fa Janus no nilaza ny tenany hoe Kaos no niantson'ireo razana. Hitantsika noho izany fa ilay Kosy ao amin'ny Baiboly, ilay niady voalohany nanohitra ny fisian'Andriamanitra tokana, dia natsoina hoe Bela, Belus, Hermesy, Janus sy ny sisa tamin'ireo razana fahiny. Nilaza tena ho nitondra fanambarana sy fandikana teny avy amin'ireo andriamanitra ho an'ny olona izy. Ny fanaovany an'izany no niteraka ny fahatezeran'Andriamanitra ka nanaparitaka ny olona. Teo no nisiny ny fisarahana sy ny fikorokorohana. Hatreto ary dia hitantsika ny avian'ilay finoana ny fisian'Andriamanitra maro na ny fivavahana amin'izy ireo. Tsikaritra ve anefa fa hitantsika ihany koa fa voambarany amin'ity lehilahy anankiray natao hoe Kosy izay nomena fiantsoana hoe rain'ireo andriamanitra ity. Tsikaritra ve eto ny fomba fiteny teo amin'ireo tantara fahiny hoe ireo andriamanitra dia nanondro ny tenany teo amin'ny olona. Teo no niaviany ny fivavahana tamin'ny razana. Koa dia azontsika dinihana tantara mba ahitantsika ny amin'ny fivavahana amin'ny razana. Eny,
Hita avy amin'izany fa kosy no napiditra ny fivavahana tamin'ny hoe andriamanitra telo, Ray, Zanaka ary Fanahy. Andriamanitra telo izay mitovy avokoa. Fantany anefa fa ho avy ilay taranaka ravehivavy. Koa teo dia nilainy ny namoaka vehivavy ray sy ny taranany teo amin'ny sehatra. Nisy zany rehefa maty Nimroda, ilay vadiny Semiramis no nanandratra azy ho andriamanitra, ka izay no nahatonga azy ho renin'ilay zanaka sady renin'ireo andriamanitra. Mitovy mihitsy tamin'ny nanandrata ny fiangonana Romanina Any Maria ho andriamanitra. Manambara izy ireo fa tsy misy ota izy io sady renin'andriamanitra. Fa izy kosa, Semiramis, no niantso an'i Nimroda hoe Zoroasta, izay midika hoe ilay taranaka ravehivavy nampanantenaina. Tsy ela taorian'izany anefa dia nanitona ny fijery kokoa ilay vehivavy raha mihoatra amin'ilay zanany, ary tsy ela dia natao izy ilay nanorotoro ny menarana tamin'ny tongony. Natsoina ho mpanjaka vavin'ny lanitra izy io ka natao andriamanitra. Toinona no itovizan'izany amin'ny ankehitriny fa Maria, renin'i Jesosy, dia nasandratra ho tsy mety maty, ka amin'izao fotoan'izao mihitsy tamin'ny septambra 1490, mikasa nanome amin'ny Maria toetra izay tsy mifanaraka amin'ny fivorimben'ny Vatican, satria tian'izy ireo niantso azy hoe Maria ilay mpanalalana, Maria ilay renin'ny mpino rehetra na renin'ny fiangonana. Raha efa mba nisy fomba fanompon'ny razana araka ny fanao Babiloniana momba ny fivavahana, dia ny fivavahan'ny fiangonana ao Roma. Tsy ny fivavahana tamin'ny razana ihany ny andoha tao Babilôna, fa ny fivavahana tamin'ny zavaboary ihany koa. Tao Babilôna no nanaovana andreo andriamanitra ho masoandro sy volana sy ny sisa. Ny tena nankatoerana teo amin'ny zavaboary dia ny masoandro izay afaka nanome hazavana sy hafanana, ka voaseo teo amin'ny olona toy ny vainganafo teny amin'ny lanitra. Ny masoandro ary no natao andriamanitra lohany izay natsoina izy ireo hoe Bala. Nofaritana toy ny afo natao faribonana matetika ny masoandro, ary nisy menarana hita nanodidina an'io afo io taty aoriana kely. Tsy ela taorian'izany dia lasa menarana no endrika naneho ny masoandro, ka lasa nivavahana izy noho izany. Koa dia tonga teo amin'ny farafahatanterahany teo ilay faniriana tao am-pony Satana. Nivavahana tahaka an'Andriamanitra izy. Efa niorina ny seza fiandrianana, niankoaka teo aminy ireo izay nandevoziny. Nivavahana izy tao Pergamosy, tamin'ny endrika menarana velona. Lay aso fahalalana ny tsara sy ny ratsy izay voaseho tamin'ny endrika menarana velona eto dia tsy namitaka neva ihany, fa ny akamaroany ny taranak'olombelona koa. Fa fomba ahoana no nahatonga ny Pergamosy ho seza fiandrianan'ny Satana raha tao Babilôna ny seza fiandrianana? Mbola ny tantara ihany no manome ny valiny. Rehefa lavo teo amin'ny Mediana sy ny Persiana ny Babilôna, dia nandositra niala an'ilay tanàna Atal, ilay mpanjaka pretra, ary nakao Pergamosy niaraka tamin'ireo pretrany sy ireo zava-miafina masina. Teo no nanorena ny fanjakany taty ivelan'ny Ampira Romanina, dia nivoatra teo ambanin'ny fiahin'ny devoly zany. Zay ary ny famotinana tena nafoezina ny amin'ny tantaran'ny fivavahana Babiloniana sy ny nahatongavany tao Pergamosy. Tsy salasalana fa maro ireo fanontaniana tsy voavaly, kanefa maro noho izany no azo ambara mba hampazavatsika. Saingy tsy natao fandiniana ny tantara izy ity, fa ho fanampiana eo amin'ny fandiniana ny teny. Ny fanaborahana. Apokalipsy 2:4-12 kanefa manateny kely aminao aho, fa misy aminao izay mitana ny fampianaran'ny Balama, ilay nanome foany Balaka anisy fahatafitohinana teo anoloan'ny zanak'Israely, hinana enana naterina tamin'ny sampy sy jangajanga. Ary toy izany koa misy aminao izay mitana ny fampianaran'ny Nikolaita tahaka ny any reny, izay zavatra alako. Eto amin'ity taonan'ny Pergamosy ity dia manaboraka fampianarana anankiroa izay alany ny tompo. Voalohany, ny fampianaran'ny Balama izay nitondra ny fanompoan-tsampy sy ny fahotana tafahoatra teo amin'ny Israely tamin'ny Bala-peora. Ary faharoa, ny fampianaran'ny Nikolaita izay tsy nisy afa-tsy asa tao amin'ny taonan'i Efesosy. Akambano amin'ilay zava-nisy efa nitsindriana amin'ny mahaseza fiandrianan'ny Satana ny Pergamosy io fanaborahana io. Fa ho mora sy mety tokoa ny isintonana fa nisy fomba nahatonga ny fivavahan'ny Babilôna ho nifangaroaro tamin'ny kristianisma. Eny, tsy faminavinana fotsiny izy ity, fa zava-nisy teo amin'ny tantara, izay ho porofona amin'ny fiverenantsika eo amin'ny tantara nisy nanodidina ny taona 430 taorianan'i Jesosy Kristy, ary tohizana hatramin'ilay fivorim-be tao Nise ny taona 570. Rehefa niparitaka ny ala lavitra ny Jerosalema ny kristianina, teraka jiosy ny akamarony, dia niely teny rehetra teny izy ireo ka nitory filazantsara, indrindra fa tany amin'ireo sinagoga. Tao anatin'ny 3 taona ary, na nanodidina ny taona 430 taorian'i Jesosy Kristy, no nitondran'i Jony sy Andronika ny filazantsara tao Roma. Fa apôstôly izy ireo raha araka ny Romanina 417. Niroborobo taona maro ny asa mandrapisin ireo disadisa tsy nisy farany teo amin'ny jiosy, ka nanosika ny amperora Claude androka azy ireo hiala tao Roma. Voaroka tao amin'ny tanàna io ny jiosy,
ka efa saikirava tanteraka ny azo damosiny io fiangonana kely io. Mety ho jiosy mihitsy aza ny olona tao nefa de lasa izy ireo. Fa ho tsy nisy ny andro lay andian'ondry ary satria tsy mbola voasoratra ny teny zay natao ho toro lalana de lasa mora foana ho an'io andian'ondry kely io ny hiala lalana na ho tondrak'ireo filozofia sy ireo mpanompo sampy nisy tamin'izany andro zany. Raha indro fa nirenireny teo ireo ambodimasika ka nanao ny nataony ny fanany antikristy, de hitantsika tamin'ny tantara fa azony fiamorana ka tsy nisy fanantenana intsony io fiangonana kely tao Roma io, fa nanomboka napiditra ny fanompoam-pivavahany sampy teo ambanin'ireo fiantsona kristianina zany. 13 taona ny naretany fotoana nandroana azy ireo, ary tsy niverina teo ireo zay nanomboka niasa tao, Jonisy Andronika, raha tsy tamin'ny taona 450 taoriany Jesosy Kristy. Eritreretony fa tairan'izy ireo raha nahita fiangonana antsoina ho kristianina, nefa fanompo-tsampy matsiravina ny tao. Nisy alitara maro tao am-piangonana zay nasian'izy ireo zava-manitra ka nakalazany ny fanao tamin'ny sampy. Nisy mpitarika tsy azony fampirarahina napetraka izy ireo teo. Ka avy tamin'ireo akavitsiana zay niezaka nitoetra natoky no nanomboan'izy ireo an'ilay fiangonana vaovao na ilay fiangonana faharoa tao Roma. Niasa tamin'ny fomba maro teo anivon'izy ireo Andriamanitra, tamin'ny famantarana sy ny fagagana ihany koa, de nisy fiangonana fahatelo ny atomboka teo. Na de lasa nisy kihana tamin'ny fanaon'ny fanompo-tsampy aza ilay fiangonana voalohany fa tsy fanao kristianina raha ny fanompo-pivavahana. De tsy nesorony ilay fiantsona azy fa nijanona ho toy izany sady mbola mitoetra ho fiangonana voalohany ao Roma io, ny fiangonana katolika romanina. Eny, diso hevitra ny akamaroantsika ka mieritreritra hoe zay rehetra milaza tena ho kristianina de ho tafian'ny devoly ka hiara-ny fampijaliana avy amin'ny fitondrana. Tsy zay anefa noho izy. Nanomboka ny antombo sy ny amaro isy io fiangonana voalohany io, ka nahatonga an'ireo amperora sy ireo manan-kaja isan-karazany teo amin'ny fitondrana nanomevahana an'izany fiangonana izany noho ny antony ara-politika. Noho zany rehefa nahita ny tena no nahazo vahana ny mpitarika an'ilay fiangonana voalohany tao Roma, de nampiasa ny tombony io izy ireo mba amadiana ny fitondrana anohitra an'ireo tena pino, ka nangataka ny anenjehana azy ireo raha tsy manaiky ny ho isany. Anise no isan'ireo eveka an'ilay fiangonana voalohany tao Roma, zay nivelona tamin'ny taonjato faharoa. Zay fotoana nateo an'ny Polikarpa ihany koa. Rehefa reny Polikarpa mendrikaja fa napiditra ny fanompo-pivavahany sampy ny fiangonana kristianina voalohany tao Roma ka nanimba ny fahamarinany filazantsara, de nakeo izy ary niangavy azy ireo mba hiova. Hitany fa niankoaka teo anatrehan'ireo sary olona natsoina tamin'ny anaran'ireo apôstôly sy ireo olo-masina izy ireo. Hitany nandrehitra labozia sy nandory zava-manitra teo amin'ny alitara izy ireo. Hitany nankalaza ny fitsanganana tamin'ny anarana hoe Pasika izy ireo. Nefa de mofo boribory endrika zay nanajany an'ilay Andriamanitra masoandro no nasandrany, de nafafiny avy eo ny divay mba hanomezany voninahitra andreo Andriamanitra. Tsy vitany olo-masina lahianitra nandeha 540 kilometatra trio anefa nanakana ny filetehany izy ireo. Niteny tamin'ny alalany Andriamanitra tamin'ny fotoana ny alany teo hoe tafaraikitra amin'ny sampy Efraima, aoka izy ho eo. Hosea 4:7-7. Tsy niverina teo intsony Polikarpa. Nisy eveka ratsy fanana atao hoe Victor tao Roma. Izy no nandimby any Anise. Izy no napiditra firaviravona sy lanonana misimisy kokoa momba ny sampy tao amin'ilay fiangonana voalohany. Ary izy ihany koa no niezaka tamin'ny herin'ny rehetra ny andresy lahatra ilay tena fiangonana kristianina mba handray anjara amin'izany raha zany. Tsy nanao araka ny fangatahana izy ireo, de napanekeny ny fitondrana ofisialy mba hanenjika ny mpino. Hitondra azy ireo eo amin'ny fitsarana, andefa azy ireo any an-tranomaizina, ka nandefa ny maro ho faty mihitsy azy. Nisy ohatra ny amin'ireo asa ratsy ny hita teo amin'ny tantara, raha nampanaika ny Kalista sakazany Victor, ny amperora Septime Severa mba hamono 7,000 tao Tesalonika, satria nankalaza ny fitsanganana araka ny fomba nataon'ny Tompo Jesosy ireo tena mpino ireo, fa tsy araka ny fivavahany Astarta. Efa nandefa ny fatezerany anohitra an'ilay Andriamanitra velona sady tamin'ny famonoan'ny olom-boafidy ilay voaloboka sandoka teo, ka toy ny nataon'ny razany ihany, Kain, namona ny Abela. Tsy nitsahatra niezaka ny ampibebaka an'ilay fiangonana voalohany ny tena fiangonana, tsy nanaiky ny bebaka izy io. Nitombo hatrany nisany sy ny herin'ny taona. Nandeha nitety faritra tsy akijanona izy io mba anamavona an'ilay tena vo. Lazainy fa izy ary izy rery ihany no tena maneho ny Tompo Jesosy Kristy. Ary nirery ihany ilay zava-nisy ny amin'ny maha fiangonana voalohany tao Roma azy, hoe izy ireo ihany no fiangonana voalohany. Ekena fa izy ireo ilay fiangonana voalohany, ary ekena fa izy ireo hatrany io. Teo amin'io taom-piangonana fahatelo io ary noho zany dia nisy fiangonana anankiroa zay nitondra anarana anankiray ihany, nefa de nisy tsy fitoviana be teo amin'izy ireo. Niala tamin'ny fahamarinana ilay anankiray, ka tafaraikitra tamin'ny sampy, sady tsy nisy aina tao aminy. Nanao ny tena nosafiotra, ka ireo famantarana momba ny fahafatesana sy ny fiainana no nanaraka ny dia. Manam-pahefana tokoa izy noho ny amaroany mpikambana tao aminy. Makasitraka azy zao tontolo zao.
fa lay andiany vitsy ny enjehana ny anankiray, nefa de manaraka ny teny izy io, ary famantarana maro ny manaraka azy. Sitrana ny marary, tsangana ny maty, ny fiainana sy ny tenin'Andriamanitra ny mamelona azy. Tsy ny fiainany no tiany, fa ny anarany sy ny finoany no azony mafy na dia hatramin'ny fahafatesana azy. Koa dia anisany fanenjehana matsiravina nataon'ny Roma ofisialy teo amin'ireo tena mpino, mandrapitsangany Constantin izay namela fahalalahana ho an'ny fanimpom ivavahana. To antony anankiroa no namelana isiny io fahalalahana io. Ny voalohany dia ny fisian'ireo amperora tsara fanahy maro tsy nanaiky fanenjehana, saingy maty izy ireo, ka ireo izay namono kristianina nandimby azy. De niseho fahadalana loatra zany ka natonga ny vahoaka nieritreritra tamin'ny farany fa tokony ho avela amin'izay ny kristianina. Ny antony faharoa tena mahavariana dia ny ady mafy natrehan'ny Constantin teo amin'ny fakany ny fanapahana ny empira. Nisy azo fijaliana fotsy hitany tao amin'ny nofiny ndray alina. Tsapa no fambara ho azy zany fa raha mivavaka ny kristianina mba andreseny dia andresy anady izy. Nampanantena ny anome fahalalana ho azy ireo izy raha azo ny fandreseny. Nandresy izy ary nekena ny fahalalana teo amin'ny fivavahana tamin'ny didim-panjakana tao Nantes ny 12 taorian'i Jesosy Kristy. Nefa de tsy hita ho navesa-danja tonony tamin'ny sehoany voalohany io fahalalana nivoaka avy amin'ny fanenjena sy ny famonoana io. Constantin ary ankehitriny no piaro. Amin'ny mampiaro azy, de nisy zavatra maro naliana azy mihoatra noho ny hoe mpanara-maso fotsiny, satria nanapa-kevitra izy fa nila ny fanampiny teo amin'ny raharaha ny fiangonana. Hitany fa olana maro no tsy nampiraisaina azy ireo, ary anankiray de mikasika ny fampianarany Arius, eveka tao Alexandrie, izay nampianatra ny mpianany hoe tsy tena Andriamanitra Jesosy fa zavatra ambanimbany, noho izy no arian'Andriamanitra. Niazona ilay fomba fijery ny fanohitra tamin'izany ny fiangonana tandrefana, ninoana izy ireo fa Jesosy mihitsy no maizy an'Andriamanitra, ary araka ny voalazany hoe mitovy amin'ny ray. Noho ireo karazana olana ireo, teo koa ny fampidirana ny lanonana teo amin'ny sapy ho amin'ny fivavahana, de nampiatso ny sy ny fivorimbe tao Niseny amperora ny taona 570. Tamin'ny tanjona ny tondrana ny andiany rehetra ikabana mba hampiravina ny disadisa teo amin'izy ireo ka ho tonga eo amin'ny marimaritra iraisana, de iray ny rehetra. Tsy mahavariana va fa tsy maty io fisainana izay niatomboka teo amin'ny Constantin io, fa mbola velona tsara amin'izao andro zao, de ny fikambanam-be ny fiangonana maneran-tany. Ary tsy tena totosany tanteraka io, saingy ho vitany zany amin'izao andro zao amin'ny alalan'ilay hetsika ekumenika. Eny, to zavatra fahadalana io fidiran'ny fanjakana amin'ny fiangonana io, satria tsy misy fantatra zao tontolo zao na ny fahamarinana hita ao amin'ny teny, na ny fomba mampanao ny fiangonana. Fa ilay fanapa-kevitra napetraky ny fivorim-be mihitsy izay nanakihana ny Arius no ny foanany amperora 2 taona taty aoriana, de nitereny anaraka n'io fampianaran-diso io taona maro ny olona. Tena efa fantatry ny tompo raha teo anefa fa ikambana ny fiangonana sy ny fanjakana. Na ny anarana Pergamosy aza de midika hoe nivady tanteraka. Ary tena nivady ny fanjakana sy ny fiangonana, ny ray ny politika sy ny fivavahana. Ny vokatra nateraka io firaisana io hatrany no safiotra hita ho matsiravina indrindra tamin'izay efa nisy teto tany. Tsy tao amin'izy ireo ny fahamarinana, fa ny lalan-dratsy ny kaina rehetra no tao lay safiotra voalohany. Tsy ny fanjakana sy ny fiangonana ihany no ny ray tao amin'ity taona ity, fa nikambana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ilay fiangonana voalohany koa ny fivavahana Babiloniana. Nampiasa ny anaran'ny Kristy ary Satana teto, ka naka fiandrianana toy ny hoe Andriamanitra ny vavahana. Ny fanampiny ny vondrom-panjakana no nazahoan'ireo fiangonana trano lehibe mahafinaritra maro, izay nisan'ireo alitara marbra fotsy sy ny sarivongan'ireo olo-masina efa maty. Ary teo amin'ity taona ity mihitsy no nahitana an'ilay bibidia eo amin'ny Apokalipsy 17:17, izay nisy ferika efa ho faty, ilay empira romanina mpanompo sampy, nefa velona indray ka nandray ery tamin'ny endrika empira romanina masina. Roma tamin'ny maha-firenena azy no voan'ny fampitena ara-materialy mafy tokoa ka efa saika fongana tanteraka. Saingy tsy olana intsony zany teto, satria ilay empira ny fivavahany no niazona azy ho lohany zao tontolo zao hatrany tamin'ilay fanapahany avy ao anatiny, saingy tsy naseho an'tety ivelany nanaovany an'io. Avelao aho aneo ny tena fahamarinana araka ny soratra masina mikasika an'io resaka io, satria tsy tiako iseritreritra hoe fanambarana avy amiko ihany no omeko, ka tsy hita ao amin'ny soratra masina. Daniel 2:7-7. Ianao ry mpanjako nahita fa indro, nisy sary olona lehibe anankiray, zany sary zany de lehibe sady namirapiratra tsara, nijoro teo anatrehanao izy, ary ny tarehiny de natahotra, ny lohan'izany sary zany dia volamena tsara, ny tratrany sy ny sandriny de volafotsy, ny kibony sy ny feny de varahany, ny ranjony de vy, ary ny tongony de vy sy tanimanga. Nijery ianao ambara-panisy vato voendaka nefa tsy nendahan-tanana, ary namely ilay sary teo amin'ny tongony vy sy tanimanga iny ka natorotoro azy, de niara-torotoro ny vy sy ny tanimanga sy ny varahana sy ny volafotsy ary ny volamena, ka tonga toy ny akofa eo mpamolona fahavaratra.
ary nopaony rivotra izy ka tsy nisy toerany, ary le vato namelony sary dia tonga tendrombohitra lehibe na afeno ny tany rehetra. Zany nofy ary olazaina eto anatrihan'ny mpanjaka koa ny heviny. Ianao ry mpanjaka ô, izay mpanjaka ny mpanjaka, sady nomeny Andriamanitra ny lanitra fanjakana sy hery ary fahaleovana ary voninahitra, ka ny zanak'olombelona sy ny bibidia ary ny voromanidina na izanaiza hitoerana dia nomeny hoe ho atananao, ary nataony mpanjaka an'izy rehetra ianao, dia ianao zany loha volameny zany. Ary manarakaraka anao dia isy fanjakana hafa hitsangana ambany noho ny anao, ary isy fanjakana fahatelo koa izay varahiny, sady anam-pahefana amin'ny tany rehetra. Ary ny fanjakana faefatra dia ho mafy toy ny vy, fa toy ny vy manorotoro sy mahamongomongo ny zavatra rehetra, ary toy ny famakivakin'ny vy ireo rehetra ireo, dia toy zany no hamakivakiany sy hanorotorony azy. Ary satria hitanao ny tongotra sy ny ratsa-tongotra, fa ny tapany tanymanga ny mpanefy tanymanga, ary ny tapany vy dia ho fanjakana mizarazara izy. Nefa iserim-by ao aminy, satria nahita vy miaro tanymanga mbola fotaka ianao, ary toy ny ratsa-tongotra, ny tapany vy, ny tapany tanymanga. Dia ho toy zany ny fanjakana, ny tapany ho mafy ary ny tapany ho malemy. Ary toy ny nahitanao ny vy miaro tanymanga mbola fotaka, dia ho toy zany no hiarony amin'ny taranak'olombelona nefa tsy tambatra izy, dia toy ny tsy fetezany vy miaro amin'ny tanymanga. Ary amin'ny andron'ireo mpanjaka ireo, Andriamanitra ny lanitra dia hanorona fanjakana izay tsy ho rava mandrakizay. Ary zany fanjakana zany tsy avela ho an'ny olo-kafa, fa ireo fanjakana rehetra ireo dia ho torotoroniny sy ho levoniny, fa izy kosa hitoetra mandrakizay. Fa toy ilay nahitanao ny vato niendahana tamin'ny tendrombohitra nefa tsy nendahan-tanana, sy nanorotoroniny ny vy sy ny varahana sy ny tanymanga sy ny volafotsy ary ny volamena, dia ampahafantarin'Andriamanitra lehibe ny mpanjaka ny amin'ny zavatra ho avy ratrizay. Marina ny nofy ary tsy maintsy ho toy ny heviny. Ny famelarana amin'ny Antsipria ny tantara mbola ho avy ka ho tanteraka no hita eto, izay faminaniana ho tonga eto tany hatramin'ny andron'ny Daniela mandra-piavin'i Jesosy, izay anjaka amin'ny mahazanaky Davida azy. Fantatra izy io amin'ny hoe ny andron'ny Jetilisa. Mitsinjara ho tantara efatra ny eo, izay fantatra amin'ny fanapahan'ilay ampira eo amin'ny ampahany tsiraray: Babilonianina, Medianina sy Persianina, Grika, Romanina. Ny Babilonianina ny fitondram-panjakana lehibe sy fanta-daza indrindra, ka voaseho tamin'ilay loha volamena. Ny manaraka raha ny voninahitra dia ny Medianina sy ny Persianina, izay nanana ny voninahitra ambany kokoa teo amin'ny tantara, ka voaseho volafotsy ny tratrany sy ny sandrany. Niseho teo avy eo ny taonan'ny Grika, izay nahitana mpanjaka mahay indrindra tamin'ireo mpitaritafika rehetra efa nisy teto tany. Koa dia voaseho ny fanaraka tsara tamin'ilay kibo sy fehevarahany zany, ambany kokoa no ireo anankiroa hafa teo alohany ny voninahiny. Aty apara no niavian'ilay fanjakana farany dia ny ampira Romanina izay voaseho oranjo sy tongotra. Raha hita fa voaseho tamin'ny akora mineraly tsy mifangaro ireo fanjakana teo alohany, volamena sy volafotsy ary varahana madio. Ity ampira farany ity kosa dia ranjony ihany no vy madio, saingy fangarona vy sy tanymanga no hita rehefa tonga eo amin'ny tongotra, kanefa tsy fangaro ny akora mineraly sy ny tany ka nome zavatra mahery sy matanjaka. Tsy izay ihany anefa, fa izao no tena mahavariana, aharitra mandra-piveriny Jesosy mihitsy io ampira farany io, Roma, na dia fangaro hafahafa aza no misy azy. Ahitana ampahany roa lehibe io ampira Romanina amin'ny vy io, maneho hery sy tanjaka lehibe amin'ny tena ny favalo ny vy. Ary izay mihitsy no nisy satria nizara rabaky teno anankiroa ilay ampira, ny tatsinanana sy ny tandrefana. Samy nahery tokoa izy ireo, ka nanamotsana an'izay rehetra teo anatrehany. Saingy toy ny nalavo ny voninahitra sy ny hery teo amin'ny ampira rehetra, dia nanomboka lavo ihany koa ty ampira ty, lavo ary Roma. Tsy vintsony ilay ampirany Roma mpanompo sampy, nirodany zany, nisy fe rehefa hahafaty azy. Tsy afaka napaka intsony ny Roma teo, vitany aminy. Zay no nahitan'izao tontolo izao azy, saingy diso hevitra izao tontolo izao, satria io loha io, Roma, na dia naratra azy, tsy nahafaty azy io fery io. Zao ny voalazany dika teny Wasta, Apokalipsy 17:17. Ary hitako ny lohany anankiray, izay toa voka efa ho faty, fa tataka ny tendany. Nefa sitrana ihany le fery nefa saiky nafaty azy, ary gaga ny tany rehetra nanaraka ilay bibidia masika. Ry vahoaka, Roma jerena, ny firenena Italia no jeren'izy ireo. Tsy tsapan'izy ireo eo amin'ny fijery io anefa, fa misy tena fefo mampiavaka ny Roma ka manana ny zaratany manokana ny papa, ka tena hoe firenena ao anaty firenena, izay manana ny ambasadorany sady mandray ambasadora. Ny Roma misy papa izay tsy kristianina, antsoina mihitsy azy izy io hoe tanàna mandrakizay, blasfemire zany, no manapaka amin'ny alalan'ny fivavahana ankehitriny, ka mahery lavitra aza no ilay Roma nisy amperora izay nanompo sampy sy nanapaka tamin'ilay herin'ny vy madio. Nahazo vahana vaovao ny Roma rehefa nakaban'i Constantin ny fiangonana sy ny fanjakana, ka nitoanany ankeriny io firaisany io. Ilay fanahy niasa tao amin'ilay Roma mpanompo sampy ihany no fanahy miasa eo amin'ilay Roma kristianina sandoka ankehitriny.
Hitanareo tsara eto fa zay no misy satria fantatrareo ankehitriny fa mbola eo hatrany ilay ampira faefatra. Niova endrika ho firafitra hafa fotsiny io. Raha vao natolotra ny fivorimbe tao Nisea teo amin'ny fiangonana ny hery politika tao Roma, de to tsy nisy fetra intsony ny zava-bitan'io fiangonana kristianina voalohany io. Ilay anarana hoe kristianina, izay nazahoana fanenjehana fahiny no lasa anarana nentin'ireo mpanenjika. Tao amin'ny taon'io no nametrahany Augustin avy ao Hippone ny taona 413 hatramin'ny 317 ny fitsipika ny amin'ny tokony ary tsy maintsy ampiasan'ny fiangonana hery eo amin'ny famenenana an'ireo zanany ao ambala raha ilainy izany, ka hoe eken'ny ten'Andriamanitra tsara ny amonona an'ireo izay natao ho diso hevitra ka niala tamin'ny finoana. Teo amin'ny ady hevitra nataony teo amin'ireo izay natao ho diso hevitra no nanoratany an'izao: marina fa tsara kokoa ny mitaona ny olona mba hanompo an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fampianarana toy izay terena izy ny hanao an'io no ny fampitahorana amin'ny fampijaliana sy ny fampahoriana. Tsy midika nefa izany hoe satria mamoaka karazany olona tsara kokoa ilay fanao voalohany de tokony avela fotsiny amin'izao ny olona tsy manaraka an'io, satria maro no efa nahita tombony toy no efa voaporofo sady porofony ny fahatsapana isan'andro rehefa nisy tahotra na fampahoriana nanery azy mialoha mba hiainona izy ireo ny fampianarana tio aoriana. de anaraka amin'ny asa izy ireo ny zavatra efa reny voambara. Raha tsara kokoa ireo izay voatarika anao ny hitsiny noho ny fitiavana, dia azo antoka fa maro kokoa ireo izay voahitsy tamin'ny alalan'ny tahotra. Satria iza no afaka ity antsika mihoatra ny Kristy izay nanolotra ny aino an'ny ondry, nefa taorian'ny antsony an'i Petera sy ireo apôstôly sasany avy amin'ny teniny fotsiny rehefa teo amin'ny fiantsonan'ny Paoly izy, de tsy ny feoany ihany no nampanekeny azy, fa natsipony teny amin'ny tany tamin'ny heriny izy, ary natao zany mba hitondrany ankeriny an'io olona teo anivon'ny aiziny faratsiny io, hoe ho amin'ny faniriana hazavana ao am-po, ary nasiny tamin'ny fahajambana ranofo ny masony aloha. Nahoana ary no tsy tokony hampiasa hery ny fiangonana raha izay mba hanery ny iverenan'ireo izay very teo aminy? Ny tompo mihitsy no nilaza hoe mandehana hoeny amin'ny lalambe sy ny sisim-boly, ka tereo ny olona hiditra. Noho zany raha ilay hery voarain'ny fiangonana noho ny baikon'Andriamanitra amin'ny andro mahamety avy amin'ny endrim-pivavahana sy ny finoan'ireo mpanjaka no fitaovana nery an'ireo izay hita eny amin'ny lalabe sy ny sisim-boly, ireo izay diso hevitra ka niala tamin'ny fiangonana mba hidirany, dia aoka izy ireo tsy hanome tsiny raha terena. Nahazo vahana trany ny Lindra. Lay voaloboka sandoka tao Spania no nanosika ny Amperora Maksima Mateo mba handray anjara amin'ny fanafiana ny tenam-pino izay nanana ny teny sy ny famantarana ary ny fagagana nanaraka azy. De nisy vitsy anisa tamin'ireo izay natao ho diso hevitra ary netin'ilay eveka Itaka tao amin'ny paroasy ny taona 520 nomelohan'ny ona misavy sy ratsy fitondran-teny izy ireo ka maro no nyvonoana. Notoerin'ny Martin tao Tours sy Ambroise tao Milan zany, nefa tsy naomby ilay fitakiny ampitsahatra ny fanenjehana. Rehefa naharitra ny fanenjehana de nandany fanerasera tamin'ilay eveka Idaty sy ireo hafa mitovy aminy, ireo eveka anankiroa ireo. Somary hafahafa zany nefa de hita fa nanaiky ny famonoana ny synôda tao amin'ireo paroasy. Nanomboka tamin'io fotoana io, indrindra fa tamin'ny taona ny famaizinana, ahitsika fa ireo zanaky ny nofo no nanenjika sy namono an'ireo zanaky ny fanahy, nefa de samy milaza fa iray ihany no rainy. Tola itrangana izy teo amin'ny Ismaela sy Isaka. Niaizy ny fampitehana ara-panahy no niaina azo vahana, fa ny tena hazavan'Andriamanitra no ny sinda raha nisa no jerena, mandra-patongany ho taratra kely sisa. Itoetra marina trany anefa ny teny fikasan'Andriamanitra, ny mazava de mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy mahasaka anazy. Jaona 1:15. Mbola tsy naneo an'io ara-tantara arak'izay efa nampanatenaiko fa ho raisina hatreto mikasika an'izao, de ny fiaroaron'ny ny fivavahan'ny Nimroda sy ny fivavahana kristianina. Ahatsiaro anareo fa Atalina no nandositra niala tao Babilôna ka nakany Pergamosy, de nanorona ny fanjakany tany amin'izay tsy takatry ny ampira Romanina. Niroborobo nandritra ny taona maro zany teo ambanin'ny fiahiny ilay Andriamanitra ty zao tontolo zao ty. Nisy mpanjaka pretra maro ny fandimby taorian'ny Atalina, mandra-patonga ny Atalina fahatelo, izay nafuy ny fanjakana ho an'ny Roma noho ny antony izay tsy misy malala afa-tsy ilay Andriamanitra ambony indrindra. Jules César ary teo no nanjaka ara-batana sy ara-panahy, satria lasa ho pontife Maximus teo amin'ny faritra Babilôniana izy, ka natao mpanjaka pretra noho ny amin'izany. Io fiantsony io dia nifindra teo amin'ireo amperora taty aoriana, mandra-patonga amin'ny fotoana nateo an'ny Maximus fahatelo izay tsy nanaiky an'io. Raha araka ny tantaran'ny soratan'ny Steven, teo no nandraisan'ny papa ny fitondrana izay no lavin'ny amperora ka mbola izy hatrany ny pontife eto tany amin'izao andro zao, ary izy ny tena pontife Maximus. Manana satro-boninahitra telo izy sady monina ao Roma, ary tsy manondro ny Pergamosy ho sisa fiandriana Satana na ho fitoeran'ny Satana intsony Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy 7:17. Tsia, tsy ao Pergamosy tsony ny efitra misy an'ilay sisa fiandrianana,
fa Babilôna zava-miafina io. Tsy ao Babilôna akory, fa ao amin'ny Babilôna zava-miafina. De ilay tanàna eo amin'ny tendrombohitra 7. Antikristy ny lohany, satria nisantoka izy ny toeran'ny Kristy izay mpanalalana tokana, ka izy irery ihany no afaka amela heloka. Eny nahazo Pontify Maximus sika tamin'izao andro zao. Ny fampianaran'ny Nikolaita. Apokalipsy 2:5-10. Ary toy izany koa misy eo aminao izay mitana ny fampianaran'ny Nikolaita tahaka ny any reny, zay zavatra alako. Atsiaro anareo fefa nazavaiko teo amin'ny taonan'ny Efesosy hoe avy amin'ny teny Grika anankiroa ny teny Nikolaita, ny Nikao izay midika hoe mandresy, ary ny Lao izay midika hoe laika. Ny Nikolaita dia midika hoe mandresy ny laika. Fa nahoana io ny zavatra matsiraviny? Matsiraviny io satria tsy mbola nametraka ny fiangonany ho eo an-tanan'ireo mpitarika voafidy, izay atosiky ny fisainana politika mihitsy Andriamanitra. Napetrany teo amin'ny fiahin'ireo lehilahy voalahatra Andriamanitra, feno ny fanahy, mivelona amin'ny teny, ka mitarika ny vahoaka sy mamahana azy ireo amin'ny teny ny fiangonany. Tsy nampisaraka ny olona ho ambaratonga ny maro izy, ka hanao ny maro anisa ho tarihan'ny fisoronana masina. Marina fa tsy maintsy masina mitarika, nefa de tsy maintsy toy izany koa ny fiangonana rehetra. Ankoatr'izany, tsy hita mihitsy ao amin'ny teniny hoe mpisorona na mpitoroteny ka karazany manelanelana n'Andriamanitra amin'ny olona, ary tsy misy koa ny hoe navahany izy ireo raha teo amin'ny fanompon'ny tompo. Tian'Andriamanitra ho tia sy hanompo azy miaraka ny rehetra. Potehan'ny Nikolaisma izany fitsipiky izany, ka sarahany amin'ny olona ny mpitoroteny eo amin'ny fanompona, ary ataony ho mpanapaka sy mpitarika raha tokony ho mpanompo. Eny, io fampianarana io raha ny marina dia niatomboka tamin'ny endrika asa teo amin'ny taona voalohany. Hita ary fa teny anankiroa ny misy ny olana, loolona, presbitera ary mpitandrina eveka. Na dia maneo aza ny soratra masina fa misy loolona ny fiangonana tsiraray. Ny sasany anisan'izany ny asa dia nanomboka nampianatra ny fiheverana fa ny eveka ny manana ny famboniana na ny fahefana sy ny fifehezana eo amin'ny loolona. Izao ny tena marina ny amin'io resaka io. Ny teny loolona dia mitodika amin'ilay olona, fa ny teny eveka dia mitodika amin'ny asa ataon'io olona io. Ilay olona ny loolona, ny eveka dia ny asa ataon'ilay olona. Ny loolona dia nanondro fotsiny sady ho toy izany hatrany ny taona naharetan'ilay olona tao amin'ny tompo. Loolona ary izy tsy noho izy voafidy na voalahatra sy ny sisa, fa noho izy zokiny indrindra. Matotra sy niofana kokoa izy, tsy ny zazavao, fa izay azo itokina noho ny fahatsapana sy ny fitoerany ela teo amin'ny fahatsapana kristianina nananany. Tsy izay anefa, tsy nifanisy tamin'ny epistily nataon'i Paoly ny eveka teo, nefa dia nitodika tamin'ny tantara teo amin'ny Paoly izy ireo tamin'ny fotoana niantsony an'ireo loolona tany Efesosy akeo Mileto ao amin'ny asa 20. Voambara araka ny 7:12 fa loolona no nampanatsony, kanefa milaza ny 7:20 fa natsony ho mpitandrina, eveka izy ireo. Ary nanamafy reto eveka reto, tsy salasalana fa fisainana politika sy liana fahefana no tao ambadika izany, hoe ny tiany Paoly ambarany amin'ny mpitandrina dia ambony lafitra noho ny loolona tsotra izay voafetra eo amin'ny fiangonany fotsiny. Ho azy ireo, ny eveka amin'izao andro izao dia olona manana fahefana mahatratra hatrany amin'ireo mpitarika ara-panahy amin'ny toerana maro. Tsy ao amin'ny soratra masina izany karazana fiheverana izany sady tsy araka ny tantara. Hita na dia izany aza fa niankina tamin'ny rafi-pivavahana toy izany lehilahy nanana ny toerany tahaka ny Polikarpa. Noho izany, ilay niatomboka toy ny asa tamin'ny taona voalohany no natao fampianarana ara-bakiteny, sady mbola toy izany koa mandrak'ankehitriny. Mbola milaza tena manana fahefana ny fehan'ireo lehilahy ireo ny eveka, ka hanao izay tiany atao amin'izy ireo, amin'ny fametrahany azy ireo any amin'izay tiany hanompoany. Mandany io ny fitarian'ny fanahy-masina izay nilaza hoe atokany ho ahy Paoly sy Barnabasy hanao ny asa izay efa niantsoko azy. Koa dia antiteny sy antikristy ary io. Mateo 20:15-20. Fa Jesosy niantso azy akeo aminy ka nanao hoe, fantatrareo fa ny andrinan'ny jetilisa mampanompo azy tokoa, ary ny lehibeny manapaka azy fatratra. fa tsy mba ho toy izany aminareo, fa izay teo lehibe aminareo dia ho mpanompo anareo, ary izay teo ambony indrindra aminareo dia ho mpanomponareo. Fa tahaka izany, ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompona fa mba hanompo, ka hanolotra ny ainy ho afitra isolony maro. Mateo 7:15-17. Fa ianareo kosa aza mba mety atao hoe raby eo, fa iray ihany ny mpampianatra anareo, ary ianareo rehetra dia mpiralahy avokoa. Ary aza milaza olona ety an-tany ho rainareo, fa iray ihany no rainareo, dia izay any an-danitra. Mba ampazava azy bebe kokoa, avelao anazava ny Nikolaisma amin'izao fomba izao. Ahatsiaro anareo fa izao ny voalazan'ny Apokalipsy 13:7. Ary hitako ny lohany anankiray, izay toa voka efa ho faty, nefa sitrana ihany ilay feriny saiki nahafaty azy, ary gaga ny tany rehetra nanaraka ilay biby ity.
Fantatsika kehitriny fa ilay lona ratra de ny ampira romanina mpanompo sampy de io fahefana politika lehibe maneran-tany io. Tafariny indray tamin'ny endrika ampira ara-panahy katolika romanina io loha io. Eny jereo tsara zao, inona nataon'ilay Roma politika mpanompo sampy ka nahatonga azy ho nanana fahombiazana? Nizara izy mba handreseny. Zay ny voteo amin'ny Roma teo. Mizara mba handreseny. Tamin'ireo nifiny vy no nanatriarany sy ny nanany. Tsy tafarina intsony zay nitriariny sy nohaniny, toy ny tamin'ny nandringanany any Carthage zay nipotipotehany. Io vo vy io ihany no tao aminy fony izy niarina tamin'ny mahafiangonana sandoka azy, ary tsy niova ny tetikadiny. Mizara mba handreseny. Zay no nikolaismo, ary alan'Andriamanitra io. Eny aintsika tsara ny zava-nisy teo amin'ny tantara, fa noho ny tafiditra tao amin'ny fiangonana io fahatsoana io, de nanomboka ny faninana ny olona mba azo ny asana eveka. Koa dia nomena an'izay manam-pahaizana indrindra io toeran'io, de zay nivoatra ara-materialy ka olona manana fisainana politika. Nanomboka ny solo-toerana ny fahendren'Andriamanitra ny fahalalana sy ny programan'olombelona, ka tsy ny fanemasina intsony no ny fe. Tena ratsy sy navahan-dozo zany, satria nanomboka ny tohana ny ivekany hoe tsy ilaina intsony ny ananan'ny kristianina toetra madio mba hitory na hitarika fivoriana ao am-piangonana, fa ny fihetsika sy ny fomba amam-panao ara-pivavahana no tena zava-dehibe. Io no namelan'ireo olon-dratsy mpamitaka andratra n'ilay andian'ondry. Rehefa nisy ilay fampianarana nataon'olombelona ny amin'ny fanandratana ny veka eo amin'ny toerana tsy nifanaraka tamin'ny soratra masina ho azy ireo, ny dingana nisy manaraka de ny fifampizarana grady sy anaram-boninahitra zay nroso ho amin'ny ambaratonga mpitondrana ara-pivavahana. Satria tsy ela taorian'izany de nisy arseveka nanapaka ny veka, ary nisy kardinaly nanapaka ny arseveka. Fa hatramin'ny andron'ny Bonifasy fahatelo de nisy ny papa nanapaka ny rehetra, de ny pontife. Ny fampianarana nikolaita ary ny fangaroaro teo amin'ny kristianisma sy ny babilonisma no tena niteraka an'izay efa hitan'i Ezekiela ao amin'ny Ezekiela 9:20. De niditra ka nahita, ary indreo nisy sarin'ny biby mandady sy mikisaka rehetra sy ny biby hafa, de zay fahavetavetana sy ny sampy rehetra anitaranak'Israely, voasoratra teo amin'ny rindrina manodidina. Apokalipsy 9:2-3 tapany voalohany. Ary niatso tamin'ny feo mahery izy ka nanao hoe: Rava Babilôna lehibe, ka tonga fonenany deo ny aso fieren'ny fanahy maloto rehetra, ary akany vorona rehetra zay maloto sy ankahalainy. Fa tamin'ny divainy fahatezerany noho ny fijakajagany no nalavony ny firenena rehetra. Eny, io fampianarana nikolaita io, io fitsipika naorina tao amin'ny fiangonana io de tsy neken'ny olona maro isa ihany, satria afaka namaky ny epistily sasany izy na ny taratasy mikasika ny teny voasoratra nataon'ireo olona nanana toe-panahy mendrika sasany. De inona ary no nataon'ny fiangonana? Noroahany zay mpampianatra mahitsy ary nidorany ny oronan-boky ho reo ilaina fianarana manokana vao mahay mamaky sy mahazo ny teny, fa na de Petera aza nilaza fa maro tamin'izay nisoratan'ny Paoly ny sarotra azo. Efa nalavirin'izy ireo tamin'ny teny ny olona, ka tsy ela de tonga teo amin'ny toerana hoe nihaino fotsiny an'izay mety ho lazain'ny pretra, ary anao an'izay ambarany azy ireo, de natsono izy ireo ho Andriamanitra sy ny teny masina zany. Efa nifezin'izy ireo ny fisainan'ny olona sy ny fiainany zay nataony ho mpanompo ny fisoronana tsy refesy madidy. Eny, raha mila profo ianareo ny hoe mitaky ny fiainan'ny olona sy ny fisainany ny fiangonana katolika, de ino fotsiny ny fitsipika nataon'ny Theodose fahafolo. Ny fitsipika voalohany nataon'ny Theodose. Zao fitsipika zao de nivoaka taorina kely nanaovan'ny fiangonana voalohany tao Roma batisa azy. Amperora telo zay no mankasitraka ny tena idiran'ireo olona iandreketanay amin'ny fivavahana zay nampianaran'ny Masida Petera ny Romanina, zay nitehiriziny fomba mampanao tamin'ny Patokina sady voambaran'ny pontife Damasy ao Roma sy ny eveka Petera ao Alexandria, zay lehilahy manana ny fahamasinana apostolika raha araka ny lamina napetraky ny apôstôly ary ny fampianarany filazantsara hoe aoko sika ino ny Mandriamanitra ny Ray, ny Zanaka ary ny Fanahy Masina eo amin'ny fitoviana raha ny famboniana ao amin'ny Trinité Masina. Mandidy zay ny antsoina an'ireo zay manaiky an'izany finoana zany ho kristianina katolika, ka ny mpanaradian'ireo fivavahana hafa zay tsy ampy fisainana no hitondra anarana tsy mahamendrika hoe diso hevitra, ka lavinay ny fivondronan'izy ireo sy nitondrany anarana hoe fiangonana. Akoatra ny fitsarany ny fanameloan'Andriamanitra, tsy maintsy miandry ihany koa izy ireo ny sazy entitra avy amin'ny fahefana nananay, izay tarihan'ny fahendrena avy any an-danitra, ka heverinay fa mety ampiarina amin'izy ireo. Reo lalàna mifandraiky amin'ny sazy 520 navoakan'io amperora io tamin'ireo taona maro reo no nandraran'ireo mpitondra evanjily tamin'ireo zo rehetra anaovany ny fivavahany, tsy nomena anjara teo amin'ireo asa-panjakana rehetra, noroanana tamin'ny hetra sy ny fandrobana,
ary ny fanaovana sesitany, eny fahafatesana aza tamin'ireo tranga sasatsasany. Fantatrareo hoe inona? Ny roso amin'izany mihitsy sika amin'izao andrizao. Miantso ny tena no fiangonana reny ny fiangonana katolika romanina. Miantso ny tena no fiangonana voalohany izy io na hoe nisy voalohany. Marina tokoa zany. Izy no fiangonana voalohany tao Roma tany am-boalohany zay azo ny fiamorana ka nivarina ao amin'ny fahotana. Izy no rafi-pivavahana nisy voalohany. Tao aminy koa aveo no nahitana an'ireo asa sy ireo fampianarany nikolaisma. Tsy misy afaka andao hoe reny izy. Reny izy sady nanan-janaka vavy maro. Eny avy amin'ireny ny zanaka vavy. Vehivavy nitafy lamba volomparasy no nipetraka teo amin'ny tendrombohitra 7 tao Roma. Mpijangajangy izy ary niteraka zanaka vavy maro. Reo zanaka vavy reo dia reo fiangonana protestanta zay nivoaka avy tao aminy saingy niverina avy hatrany tao amin'ny rafi-pivavahana sy ny nikolaisma aveo. Natsona ho jangy io renin'ireo fiangonana zanaka vavy io, zany hoe vehivavy tsy nitoetra natoky teo amin'ny voadiny fanambadiana. Nivaty tamin'Andriamanitra izy nefa de nisitaka njangajanga tamin'ny devoly aveo ka noho ny fijangajangany no niterany an'ireo zanany vavy zay mitovy aminy tsotro zao. Io fitambaran'ilay reny sy ny zanany vavy io dia antiteny, antifanahy, ka noho zany dia antikristy. Eny antikristy. Eny alohan'ny idirako lalina loatra dia tiako ny anambara fa ireo eveka tany am-boalohan'ireo dia nanao ny tena no ambony kokoa noho ny teny. Nanambara tamin'ny olona izy ireo fa azo ny avela ny elony raha ifonan'ireo elon'ireo. Tsy mbola nisy namarina an'izany hatramin'izay. Nanomboka nanao batisa an-jazamena izy ireo tamin'ny taonjato faharoa. Raha ny marina, izy ireo lay nanao batisa ho fahaterany indray. Tsy magaga raha misavoritantsaina ny olona ankehitriny. Raha nisavoritantsaina izy ireo tamin'izany, na de tena nanakaiky ny Pentekosta aza, de eo amin'ny toerana mampalahelo indrindra izy ireo ankehitriny, satria efa saiko 2000 taona zao no nalalavirany an'ilay fahamarinana tany am-boalohany. Ry fiangonan'Andriamanitra, tokana ihany ny fanantenana misy, miverena amin'ny teny ary mijanona eo amin'izany. Ny fampianaran'ny Balama. Apokalipsy 4:4. Kanefa manateny kely aminao aho, fa misy eo aminao zay mitana ny fampianaran'ny Balama, ilay nanome fo any Balaka anisy fatafitohinana teo anoloan'ny ny zanak'Israely, ihinana ena naterina tamin'ny sampy sy ijangajanga. Eny tsy afaka anana Nikolaita tafaorina ao am-piangonana ianareo ka tsy anana an'io fampianarana anankiray io ihany koa ao amin'izany. Hitanareo fa raha esorinareo ny ten'Andriamanitra sy ny fiasan'ny fanahy eo amin'ny fomba fivavahana. Izay mivavaka amiko dia tsy maintsy mivavaka amiko amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. De voatery ianareo ny anome endrim-pivavahana hafa ho an'ny olona mba ho solona, ary ny fanoloanan'izany no maneho ny balamisma. Raha tiantsika fantarina ny fampianaran'ny Balama ho an'ny fiangonana testameta vaovao, de tsaratsara ho antsika ny miverina mijerina izy anio teo amin'ny fiangonana testameta taloha, ka mpitodika an'izany eo amin'ity taona fahatelo ity, de tondra an'izany aveo eo amin'ny andro ankehitriny. Hita ao amin'ny Nomeritoko 2:20 hatramin'ny 5:20 ny tantara. Eny fantatsika fa vahoaka ny fidian'Andriamanitra ny Israely. Izy ireo no pentekotista tamin'ny androny. Teo ambanin'ny fiarovan'ny ra izy ireo, natao batisa tao amin'ny ranomasina mena ny rehetra, sady niala tao amin'ny rano tamin'ny firana tao amin'ny fanahy, sy ny fandizana teo ambanin'ny hery nomeny ny fany masina, raha indro Miriam mampaminany vavy fa nively amponga tapaka. Eny tonga tao Moab reo zanak'Israely reo taoriana kely ny nandehanany. Tsaronareo tsara hoe iza moa Moab. Zanak' Lota tamin'ny zanany vavy ihany io, ary Lota de zana-dralahan'i Abrahama, koa mpiavana ary ny Israely sy ny Moab. Tiako hitanareo zany, tena nahalala ny fahamarinany Moab, na nivelona arak'izany izy na tsy. Tonga teo amin'ny sisitany Moab ary ny Israely, de nandefa iraka teo amin'ny mpanjaka nanao hoe prala sika. Avelao zay hamaky ny taninareo, raha misy zavatra ho an'ny vahoakanay sy ny bibinay na hosotrony, dia vonony zay ny andoha azy. Tena tsy natombona nefa Balaka mpanjaka. Ny lohan'ity andiana Nikolaita ity, de tsy amela mihitsy ny fandalovan'ilay fiangonana ahitana ireo famantarana sy ireo fahagagana ary ireo fampisehoana isan-karazany ny amin'ny fany masina eo aminy eo, fa namirapiratra noho ny voninahitran'Andriamanitra ny tavan'izy ireo. Mety hitera-doza ho azy loatra zany, mety sy hiala aminy ny olona, ko dia tsy navelany Balaka nandalo teo ny Israely. Raha ny marina, lehibe tokoa ny tahotra nananany azy ireo, ka natonga azy nakeo amin'ilay mpaminany Balama pila tambiny, ka nangataka taminy anelanelana azy amin'Andriamanitra mba hiangavy ny tsy toa anozona ny Israely, ka tonga azy ireo tsy hanan-kery. Ary Balama no izy lina fatratra ny andray anjara tamin'ireo raharaha politika ka ho tonga lehilahy malaza, de nahamaky azy indrindra ny anao anio, saingy hitany fa nilainy nanatona an'Andriamanitra ka hanana fiaonana aminy mba hanozonana ny olona, satria tsy vitany nanao anio tamin'ny alalan'ny tenany.
de nandeha nangataka tamin'Andriamanitra izy mba azo alalana aminy ny andeha. Eny tsy mitovitrotro zao am'ireo Nikolay hitananantsika am'izao andro zao va zany, ozonony zay rehetra tsy manaiky ny anaraka azy. Rehefa nangataka lalana tamin'Andriamanitra ny akeo Balama, de noranan'Andriamanitra izy, kapoka mafy zany, nefa de nikiry any Balaka, ka nampanantena azy valososy voninahitra lehibe kokoa. De niverina teo amin'Andriamanitra Balama, eny valiteny anankiray avy amin'Andriamanitra de tokony efa ho ampy, kanefa tsy ampy ho an'ny Balama zay nikiry hatrany zany. Rehefa nahita ny fiodinany ho amin'ny faratsiana Andriamanitra, de niteny taminy mba hiarina ka handeha. Nafatony faingana ny brikiny de lasa izy. Tokony ho tonga saina izy fa sitrapon'Andriamanitra navela fotsiny io, sady tsy ho vitany hanozona azy ireo na dia 100 azy izy no akeo, ka hiezaka 100. Tahaka ny Balama tokoa ny olona am'izao andro zao. Andriamanitra telo ny nono izy ireo am'ireo fiantsoana telo nanaovany batisa raha tokony ho am'ilay anarana, nefa de maniraka ny fanahy eo amin'izy ireo toy izay nataony teo amin'ny Balama Andriamanitra, saingy anondiany izy ireo amin'ny finono fa marina tanteraka ny azy, fa balamita tanteraka izy ireo raha ny marina. Hitanareo ny fampianaran'ny Balama, atao ihany na misinina na misinina, ny ataony ihany no ataony. Oreo eny nitahantsika Andriamanitra tsy maintsy marina zao, fantatro fa nitahanareo izy, tsy mandany zany saingy ilay lalan'ny rafi-pivavahana nalehan'ny Balama ihany zany, nilahady tamin'ny tenin'Andriamanitra, fampianaran-diso io. De nirifatra mafy teny an-dalany Balama mandra-panakana an'Andriamanitra azy, fa io mpaminany io, eveka, kardinaly, mpisolo vava ambony, filosy, mpitandrina ambony, de jamba loatra tamin'ireo zava-panahy noho ny fisainana tiaja sy voninahitra ary volo, ka tsy vitany ny ahita n'ilay anjely nanatsoaka sabatra teo. Ny anakana n'ilay mpaminany verisaina no nateo azy io. Nahitan'io ilay boriky kely ka nitady zay ialana, mandra-panereny ny tongotry Balama teo amin'ny fefy vato tamin'ny farany. Nijanona ary tsy nety nandeha ilay boriky vavy, tsy afaka nandositra izy. Nidina ary Balama ka nanomboka nikapoka azy, de nanomboka niresaka tamin'ny Balama ilay boriky. Namela boriky niteny tamin'ny teny sy fantatra Andriamanitra, tsy safiotro io boriky io, voa tamin'ny voalohany izy. Zao no nataony tamin'ilay mpaminany jamba, tsy borikinao va ary tsy natoky hatrano va teo amin'ny fitondrako anao. Namaly Balama hoe, eny boriky ianao ary natoky tamin'ny fitondrana hatramin'izao, fa raha tsy afaka andeha ianao de ho vonoko. Oh, inony ty miresaka amin'ny boriky ve afafy zao, toreko nresaka tamiko ny boriky ary za namaly resaka azy. Niteny tamin'ny teny tsy fantatra hatrany Andriamanitra. Niteny izy tamin'ilay firaviravona nataony Belisazara, aveo tamin'ny Pentekosta, zay ihany koa nataony amin'izao andro zao, fampitandremana ny amin'ny fitsarana ho avy tsy ho ely zany. De niseho hita maso teo amin'ny Balama lay anjely. Niteny tamin'ny Balama izy fa raha tsy lay boriky, de fa maty teo izy noho ny fakany fanan'Andriamanitra. Saingy rehefa nampanantena nivery Balama, de nalefany ihany izy niaraka tamin'ny fanamariana ny tsy ilazany afa-tsy zay omen'Andriamanitra azy ihany. Nidina teny ary Balama, ka nanangana alitara 7 ho an'ireo biby madio fanao fanatitra. Namono osilahy izy, zay naneho ny fiavian'ny Mesia. Fatany tokony atao mba hanatonana n'Andriamanitra. Mety tsara ny mekanikany, saingy tsy toy zany ny dinamika. Zay ihany koa ny misy ankehitriny. Tsy hitanareo ve zany ry Nikolaita? Teny amin'ny lohasa teny ambany ny Israely, nanolotra fanatitra mitovy ihany, nanao zavatra mitovy ihany, saingy anankiray ihany no nahitana an'ireo famantarana nanaraka azy. Anankiray ihany nanana n'Andriamanitra teo anivony. Tsy tondranareo n'aiza n'aiza ny endrika ivelany, tsy afaka hisolo toerana ny fampisehoan'ny fanahy zany. Zay no zavatra nitranga tao Nise. Ny fampianaran'ny Balama no neken'izy ireo fa tsy ny fampianaran'Andriamanitra. Ko dia tafitoy izy ireo eny lavo, olona maty no niafarany. Raha vao vita ny fanatitra, voniny any aminany Balama, nefa de nifatoran'Andriamanitra ny lelany ka tsy vitany nanozona azy ireo. Nitaha azy ireo no nataony. Tesitra mafy Balaka, saingy tsy nisy azon'ny Balama novana ny faminaniana, efa voatony ny fany masiny zany. Ko dia niteny Balaka tamin'ny Balama mba hidineny akeny amin'ny lohasa, hijery ny fahalemena izy ireo mba hitany raha misy fomba azo atao androzonana azy. Reo fomba fiady nampiasain'ny Balaka ihany no fomba fiady ampiasain'izy ireo amin'izao andro zao. Mijery ambany an'ilay andiany vitsy reo anaram-piangonana lehibe, ka zay rehetra hitany eo anivony mba anakorotanana de avoakany sy tabatabainy. Raha miaina aminota ny olona moderna, de tsy misy milaza zavatra ny amin'io. Fa velao ane isy olom-boafity tafiditra ao amin'ny olana iray fa anaparitaka an'izany ny gazety rehetra eran'ny firenena. Eny nanana ny fahalemeny aranofo ny Israely, nanana lafiny zay tsy de mendrikajy izy ireo, saingy na de teo aza ny tsy fahatanterahany mba hitoeran'ny fikasan'Andriamanitra zay miasa araka ny fifidianana tamin'ny fahasoavana fa tsy tamin'ny asa, de teo amin'izy ireo ny androraona raha atoandro ary ny andro iafy noho ny alina.
teo amin'izy ireo lay vatolampy ny kapohany, lay menarana varahana ary reo famantarana sy reo fahagagana. Voamarina izy ireo, tsy noho ny aminy fa tao amin'Andriamanitra. Tsy nasian'Andriamanitra lanjany ny amreto Nikolaita reto, nefa de nanana mari-pahaizana momba ny filozofia sy ny lalàna ary ny teolojia, nanana an'ireo rafi-pivavahana mahafinaritra sy tsara indrindra rehetra azo irere ihany. Fa ny Israely no nasiany lanjany satria nanana ny teny voamarina teo anivony izy ireo. Azo antoka fa tsy nananendrika voafatina ny Israely, fa nivoaka ny Egipta mamaika fotsiny izy, saingy vahoaka voatana de zany azy. Tsy nisy fatany nandritra ny 300 taona afa-tsy ny fiandrasana biby fiompy namboly teny an-tsaha sady nampitahorina Egyptianina tamin'ny tahotra ny fahafatesana. Afaka nefa izy ireo ankehitriny, vahoaka voata izy ireo noho ny falebiazan'Andriamanitra. Azo antoka fa nanambany azy ireo ny Moaba. Toy izany koa no nataon'ireo firenena hafa rehetra, nijery ambany an'ireo tsy rafi-pivavahana trany ny rafi-pivavahana. Raha tsy zany dia ampidiry ny ankaterena ao amin'ny rafi-pivavahana izy ireo na aobotehany raha tsy miditra ao. Eny, mety misy anontany aho hoe Rahalahy Branham, inona no mahatonga anao mieritreritra fa rafi-pivavahana ny Moaba fa ny Israely kosa tsy izy? Taizany nazahoanao an'izany fisainana izany? Eto amin'ny Baiboly mihitsy nazahoaka an'io. Voaseho ny tandindona ny rehetra eto. Ny zavatra rehetra voasoratra ao amin'ny testamenta taloha tamin'ny endrika tantara de voasoratra mba hitaridalana antsika, ka andraisantsika lesona avy amin'izany. Ny nomera toko 727 mihitsy no ahitana an'io. Fa eto atapony vatolampy no ahitako azy, ary eto amin'ny avoana no hitazanako azy. Indro firenena mitoka-monina izy, ary tsy atao ho isan'ny jetilisa. Zay ary le izy. Eo atapony vatolampy no hijeren'Andriamanitra azy, fa tsy eo amin'ny lohasamba hijereny ny fahalemeny ka hanamelohany azy ireo. Mahita azy ireo araka ny fomba itiavany azy Andriamanitra, avy amin'ilay fitiavany sy lay famindram-pony avo indrindra. Mitoka-monina izy ireo sady tsy rafi-pivavahana, tsy nanana mpanjaka izy ireo, mpaminany no nananany. De ilay mpaminany nanana n'Andriamanitra tao aminy tamin'ny alalan'ny fanahy. Ary tonga teo amin'ilay mpaminany aloha ny teny vao nakeo amin'ny vahoaka. Tsy mpikambana tao amin'ny vondro ny firenena mikambana izy ireo, tsy mpikambana tao amin'ny fikambana be ny fiangonana maneran-tany, tamin'ireo batista, ireo presbyterianina, ireo assemblée de Dieu, na tamin'izay andiany hafa. Tsy nilan'izy ireo ny nikambana taminy, nikambana tamin'Andriamanitra izy ireo. Tsy nila toro-hevitra avy tamin'izay vondrony izy ireo, teo anivony no nisy an'ilay Jean nolazain'ny Tompo. Aleloia! Eny, na de teo aza ny fahaizan'ny Balama ny tena fomba fanatonana an'Andriamanitra, ka vitany ny amoaka fanambarana avy amin'ny Tompo noho izy voarakotry ny hery manokana, de mbola heveka teo amin'ilay andiany sandoka hatrany izy. Fa inona nataony mba azahoany sitraka tamin'ny Balaka? Namola vola tetikady zay atonga n'Andriamanitra ho voatery ny amely ny Israely amin'ny fahafatesana izy. Toy ny nalalan'ny Satana ihany fa vitany ny amitaka ny Eva, natonga ny fahalavony tao amin'ny fahotany nofo, ka zay natonga n'Andriamanitra nanonona teny fahafatesana vokatry ny fahotana. Toy izany ihany koa ny nalalan'ny Balama, fa raha vitany ny ampanotany Israely, de voatery ny amely azy ireo amin'ny fahafatesan'Andriamanitra. De nanamboatra tetikady izy mba hakanesan'izy ireo eo sy ikambanany amin'ny fahotana. Nandefa fanasana ho amin'ny firaviravony Bala-peora tany izy. Tongava no mpiaraka aminay. Eny, azo antoka fa efa nahita ny firaviravony Egyptianina ny Israely. Ko dia noheveriny fa tsy ratsy ahoana ny akany, ka hijerijery sy arakomana fotsiny amin'olona eo angamba. Inona moa na izany na tsy zany maharatsy ny fiombonana? Tokony ho tia azy ireo sika sa tsy zany? Ahoana ary no ahafahantsika andresy lahatra azy ireo? Ny fisakazana dia tsy handratra an'izan'izy, na koa hoe zay no niheverany azy. Saingy rehefa nanomboka nandihy teo reto vehivavy Moabita manintony reto, ka nanala ny akanjony noho ny fiolakolanany tamin'ny rock and roll sy ny twist, de niakatra ny fitsiritana teo amin'ireo Israelita ka voatarika tao amin'ny fijagajagana izy ireo, de namono 4,000 alina taminy tao amin'ny fatezeran'Andriamanitra. Ary zay no nataon'ny Constantin sy ireo nandimby azy tamin'ireo niseny fandimby. Nanasan'ireo vahoaka an'Andriamanitra ho amin'ny fivorimbe izy ireo, ary rehefa nipetraka inana ny fiangonana ka nitsangana ilalao, nanao an'ireo fomba-pivavahana, ireo lanonana sy ireo firaviravona fanompotsapy zay nomena anarana arak'ireo fankalazana kristianina, de aso-pandrika izy nijangajanga de niala taminy Andriamanitra. Rehefa misy olona na izy na izy ka miala amin'Andriamanitra ary mikambana amin'ny fiangonana raha tokony handray ny fanamasina, de maty io olona io, maty. Zay ny aminy. Aza mikambana amin'ny fiangonana, aza makao amin'ny rafi-pivavahana ka ho tratran'ireo fanekempinoana sy ny fombafombany na zay zavatra maka ny toerany teny sy ny fanahy, raha tsy zany de ho faty ianareo, vitatreo, maty ianareo, tafasaraka mandrakizay amin'Andriamanitra. Ary zay zava-nisy tamin'ny taona tsiraray hatramin'izay, manafaka ny olon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny rano ivoahan'izy ireo no masin'ny teny, mamaky ny ranony batisa ary ny fenona tamin'ny fanahy, saingy miamangatsika ny fitiavana voalohany aty aoriana kely,
ary misy manan-kevitra fa tokony hanao rafim-pivavahana izy ireo mba ahafahany mitahiry ny tenany ka hanao anarana iantsona ny tenany. Koa dia manao rafim-pivavahana ho azy izy aty amin'ny taranaka faharoa na alohan'izany aza matetika. Tsy manana ny fanan'Andriamanitra intsony izy ireo, endrim-pivavahana fotsiny sisa, maty izy ireo. Nanao ny tena nosafiotra tamin'ny fanekem-pinoana sy ny endrika ivelany izy ka tsy misy aina intsony ao aminy. Vitany Balama ary nampijagajagany Israely. Fantatrareo moa fa io fijagajagana ara-batana io mihitsy no fanahy misy ao amin'ny fivavahany rafim-pivavahana. Ambarako marina fa ny fanahy ny fijagajagana no fanahy ny rafim-pivavahana, ary ny mpijagajaga rehetra dia anana ny toerany any amin'ny fariafo. Zay ny fahitan'Andriamanitra ny rafim-pivavahana. Eny tompoko, ho ao amin'ny fariafo ilay janga sy ireo zanany vavy. Tsy avy amin'Andriamanitra ny anaram-piangonana. Zay ny nisatra amin'izay ary ho toy zany hatrany. Santoka ny fanahy izay mampisaraka ny olon'Andriamanitra eo amin'ny mpitondra fivavahana sy ny fiangonana. Koa dia noho zany ary santoka ny fanahy izay mampisaraka ny olona amin'ny olona. Zay anefa no ataony rafim-pivavahana sy ny anaram-piangonana. Mampisaraka ny tenany amin'ny tenin'Andriamanitra izy ireo raha vao lasa rafim-pivavahana ka mampilitra ny tenany ao amin'ny fijagajagana ara-panahy. Eny, maro io fa nisy firaviravona manokana nomeny Constantin ny olona, dia ireo firaviravony fanompoan-tsampy fahiny izay nomena anaram-baovao mahakasika ny fiangonana. Na indraindray ireo fankalazana kristianina no nalaina ka nolotona tamin'ireo lanonana fanompoan-tsampy. Nalainy ny fivavahana tamin'ny masoandro ary novany ho an'ny zanak'Andriamanitra zany. Teo amin'ilay nankalazany ny faha 20 Desambra, izay fankalazany ny firaviravona ho an'ny Andriamanitra masoandro, dia natao no faha 20 Desambra zany ka natsono fitsingerenany ny taona naterahany zanak'Andriamanitra. Fantatsika anefa ny faha Aprila no naterahany. Eo ny fotoana ivoahan'ny aina, fa tsy ny Desambra. Ary nalain'izy ireo ny firaviravona natao ho an'ny Astarta ka natsono ho fankalazana ny Paska, izay tokony ho fankalazany kristianina ny fahafatesan'ny Tompo sy ny fitsanganany. Raha ny marina, firaviravona fanompoan-tsampy ho an'ny Astarta io. Natsian'izy ireo alitara maro tao am-piangonana, sary olona maro napetrany teo. Ilay natsono hoe fanekem-ponon'ny apôstôly no nomeny ny olona, na dia tsy tao amin'ny baiboly azy zany. Ny fivavahan-drazana no nampianarin'izy ireo ny olona ka izay no natonga ny fiangonana katolika romanina ho isan'ny fiangonana lehibe indrindra eto an-tany raha momba ny fivavahana amin'ny olona efa maty. Tao amin'io akany io ny vorona maloto rehetra, ary hitanareo fa zavatra toy izany koa no ataon'ireo protestanta amin'ny rafim-pivavahana. Nihinan-javatra naterina tamin'ny sampy izy ireo. Eny, tsy milaza hoe midika zany fa nihinana ara-baka teny ny hena naterina tamin'ny sampy izy ireo, satria na dia ny teny nanohitra an'izany aza ny fivoriam-be tao Jerosalema. Tsy nanisy lanjany firy an'izany Paoly satria nolazainy fa tsinitsinina ny sampy. Olana eo amin'ny fieritreretana fotsiny zany raha tsy eo amin'izay hoe matafotoana ny rahalahy malemy ka eo ny rarany zany. Akoatr'izany, ny jetilisa no misy ifandraisany amin'izao fanambarana izao fa tsy ny jiosy satria fiangonan'ny jetilisa no resahana. Ny fahitako an'izao dia mitovy ihany amin'ny fahazahoako ny tenin'ny Tompo hoe raha tsy mihinana nofoky sy misotro ny raka ianareo dia tsy manana fiainana ao anatinareo. Tsy mofy ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra alohaky ny vavan'Andriamanitra. Afaka mahita nareo fa ny hevitry ara-panahy ny fihinanana dia ny fandraisana anjara raha ny marina. Koa rehefa niondrika teo amin'ny sary olona reto olona reto, nampirehitra labozia, nampiasan'ireo andro fialan-tsasatra fanompoan-tsampy, nibebaka tamin'ny olona ny amin'ny fahotany, samy momba ny fivavahana amin'ny devoly avokoa zany, dia mpandray anjara ny amin'izay momba ny devoly izy ireo fa tsy ny an'ny Tompo. Fanompoan-tsampy no nisy azy ireo, na ny ekeny zany na tsia. Afaka hiteny an'izay rehetra tiany izy hoe mampatsiahy azy ireo ny vavaka nataon'ny Tompo fotsiny ny alitara sy ny zava-manitra, na zay mety hevera no dikan'izany. Ary afaka ilaza izy ireo hoe rehefa mivavaka eo anatrehan'ilay sady olona izy dia ny anamafisana an'io fotsiny, ka rehefa mibebaka amin'ny pretra izy dia hoe amin'Andriamanitra ny tena anaovany an'io ao am-pony. Koa rehefa milaza izy fa mamela azy ny pretra dia ataony fotsiny amin'ny anaran'ny Tompo zany. Afaka ilaza an'izay tiany izy ireo kanefa fandraisany anjara amin'ilay fivavahana babiloniana satanika izay diso fantatra loatra zany. Fa nanakambana ny tenany tamin'ireo sampy izy ireo sady nijangajanga ara-panahy izay midika ho fahafatesana. Maty izy ireo. Koa dia nivady ary ny fiangonana sy ny fanjakana. Nikambana tamin'ny sampy ny fiangonana. Ny tsapan'izy ireo ankehitriny noho ny fahefan'ny fanjakana ao an-damosiny dia ny hoe tonga ilay fanjakana ka nakatoerana eto an-tany ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy magaga raha tsy miandry ny fiverenan'ny Tompo Jesosy ny fiangonana katolika romanina. Tsy mino ny fisiany arivo-taona izy ireo. Efa eo amin'izy ireo ankehitriny mihitsy ny milenioma. Ho azy, efa manjaka ny Papa amin'izao fotoana ankehitriny izao, ka Andriamanitra ny manjaka ho aminy. Ary hoy ny fiheveran'izy ireo, rehefa tonga izy, dia eo amin'ny fotoana ahavonina ny lanitra sy ny tany vaovao. Diso anefa ny azy ireo. Lohan'ilay fiangonana sandoka ny Papa, ary isy ny milenioma. Saingy tsy hoe ho izy rehefa isy zany.
toeraka hafany no isy azy. Ny fampitandremana. Apokalipsy 4:9 koa dia mibeba fa ratsy zany de ho avy aminao fangana ka mely reo amy sabatry ny vavako. Inona kotr' zany no azony ambara? Afaka ijery fotsiny ny fahotan'ireo zay nitondra foana ny anarany va Andriamanitra? Fomba tokana ihany no andraisana fahasoavana amin'ny ora sy ny fahotana. Fibebahana. Ekeo diso ianareo. Manatona n'Andriamanitra mba andraisana ny famelana sy ny fanahin'Andriamanitra. Didin'Andriamanitra zany. Fahafatesana ny tsy fankatoavana. Satria hoy izy, zaho no amely anareo amin'ny sabatry ny vavako. Niady tamin'ireo olo-masina ny bibidia, fa Andriamanitra no miady amin'ny bibidia. Ireo zay miady amin'ny teny dia hita fa hiady amin'ny teny ray androany. Zavatra mahatahotra ny manala na manampy ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Satria ireo zay nanovanio ka nanao zay tiany tamin'izany, de inona koatra ny fahafatesana sy ny fampotena no iafaran'izy ireo? Mbola miantsy mafy anefa ny fahasoavan'Andriamanitra hoe mibeba. Mamy tokoa reny fisainana momba ny fibebahana. Tsy misy zavatra entiko eto tanako, fa tiako ny hijanona eo amin'ny hazo fijalianao. Entiko eo ny fahoriako. Ibebahako ny am'izay maizy ahy sy ny am'izay nataoko. Eny, ny raha zany, ary tsy misy hafa fa tsy ny rany Jesosy. Ho inona ary? Fibebahana ve sa sabatry ny fahafatesana? Miakina aminao ihany. Reo valipity. Apokalipsy 2:7 zay manantsofina aoka izy ihany zay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Zay maresy de omeko mana miafina sady omeko vato fotsy, ary eo amin'ny vato de misy anaram-baovao voasoratra zay tsy fantatr'olona afa-tsy zay mandray azy ihany. Ny afatra rehetra tamin'ny taona tsiraray dia mitahiry fampaherezana ho an'ny mpino, famporosiana azy mba ho tonga mpandresy, ka ndray valipity avy amin'ny tompo noho izany. Mampanantena manamiafina sy anaram-baovao voasoratra ao amin'ny vato fotsy ny fanahy amin'ity taon'ity. Eny, koa satria nalefa tamin'ilay anjely, lay iraka olombelona, ny tsiraray tamin'reto afatry reto, dia ndraikitra lehibe tokoa sy tompontsoa mahafinaritra noho ny zakainy. Fampanantenana manokana nataon'Andriamanitra tamin'ireo lehilahy reo, toy ny nipetrahan'ireo apôstôly 12 amin'izay zafy-andrianana 12 mba hitsara ny firenen'ny Israely 12. Aveo tsaroa fa nisy fampanantenana manokana nomenan'ny Paoly, dia naneo ny olona pakarina tamin'ny androny eo amin'ny Jesosy. Kortianina 2:12 fa fasaro-piaro araka an'Andriamanitra ny mahasaro-piaro ahy aminareo, fa nataoko fofombady lehilahy ray ianareo, mba hatolotra tahaka ny virjinina madio ho an'i Kristy. Toy zany iraka tsiraray zay nitoetra natoko tamin'ny teny ho an'ilay ora sy ilay andro ny ainany, ho toy zany amin'ny andro farany. Ho lay valipity manokana zay nomenan'ny Paoly ihany. Ataoko fahatsarony akamaroanareo ny fomba nilazako ny natahorako ny ho faty hatrany, fa ndao iaona amin'ny tompo aho ka tsy hafaly azy ny amiko noho ny fahatsoko teo amin'ny matetika. Eny, noho ny teo ampieritrretana ny am'izany aho ndray maraina raha nipetraka teo am-pandriana, de nisy fahitana hafahafa indrindra nandrobaka tampoka. Ataoko hoe hafahafa satria efa manarivony maro ny fahitana hitako, nefa tsy mbola nisy natsapako ny tenako niala tamin'ny vatako. Fanakarina teo, de nitodika aho ary hitako ny vatiko, ary hitako fa tsy lany teo anilako ny vatako. Aveo de nahita ny tenako teo amin'ilay toerana tsara indrindra tsy mbola hitako hatramin'izay aho, paradisy io. Nahita andreo olona mahafinaritra sy faly indrindra tamin'izay rehetra efa hitako aho. Tanora avokoa ny endrik'izy rehetra, teo amin'ny 20 hatramin'ny 20 taona teo. Tsy nahitana volo fotsy na fiketronana na tsinony teo amin'izy ireo. Samy nanana volo ny raraka hatreo ambalany ny tovovavy rehetra, sady tena tsara tareny matanjaka ny tovolahy. Nataon'izy ireo tonga soa indrindra. Namiana izy ireo ary niantso ahy ora lamalalany, ary tsy nitsahatra ny teny tamiko ny hafaliany nahita izy ireo. Raha mbola teo am-panontaniana tena ny amin'ireo olona rehetra ireo aho, nisy niteny teo anilako hoe vahoakanao izy ireo. Gaga indrindra aho ary nanontany hoe Branham avokoa va izy ireo? Hoy izy, tsia, reo nentinao ho niva fo. Nisy vehivavy natorony ahy de hoy izy, hitanao iny tovovavy vao nafinaritra anao teo iny? 10 taona izy raha nitaominao an'ny tompo. Hoy aho, ny fieritreretana hoe zao ve le zavatra natahorako? Hoy lay lehilahy, mitsahatra eto zahay miandry ny fiavian'ny tompo. Navaliko hoe tia hita azy aho. Hoy izy, mbola tsy afaka hita azy ianao ankehitriny, fa ho avy tsy ho ela izy, ary rehefa ho avy izy de ho tonga eo aminao aloha. Ka ho tsaraina araka ny filazantsara zay nitorianao ianao, fa olona iandraiketanao zahay. Hoy ny tianao lazaina aveo hoe tompon'andraikitra ny am'ireo rehetra eo aho. Hoy izy rehetreo, teraka ao mpitaridalana ianao. Nantaniko izy hoe, ho tompon'andraikitra ve ny tsiraray tamin'izy ireny? Ahoana ny Paoly? Namaly ahy izy hoe ho tompon'andraikitra tamin'ilay andro ny ainany izy. Fa hoy lay filazantsara nitorian'ny Paoly ihany no nitoriko. De nikany manalikisany hoe miankina eo amin'izany zahay.
Eny, hitako eto fa misy valim-pity manokana omen'Andriamanitra andreo irany zay navita patokina ny andraikitra napetrany teo aminy. Raha nandray ny fanambarana ny amin'ny teny tamin'io taona io izy ireo, ka nitory apatokina tamin'ny andro ny ainany, ka nivelona tamin'izay nitoriany, dia ndray valim-pity lehibe izy ireo. Eny, miaraka amin'izany fiheverana zany ao an-tsaina, jereo ndray ilay andininy teo. Omeko manamiafina izy. Fatatsika rehetra fa sakafon'ny anjely ny mana. Io no nalatsak'Andriamanitra teny ambonin'ny bozaka ho an'i Israely tamin'ny fotoana nampirenireny azy. Sakafo feno zany. Magaga tokoa ny tehirizan'ireny mofo kely reny azy ireo ho salama tanteraka. Tsy mba nisy narary. Zay ihany no nilain'izy ireo. Rehefa vita ny fiara, de nisy mana vitsivitsy nataony tao. Aveo de natao tao ambadiky ny efitra lamba ny fiara, ka ny mpisorona be ihany no nanana fahasahinana anatona an'io, ary tsy maintsy manana ny ran'ilay fanatitra izy. Lay mofo avy any an-danitra, zay nasehony mana, no nidina avy any an-danitra ndray andro ka tonga fiainana ho an'ireo rehetra mino azy. Hoy izy, zany mofonaina. Zany mofonaina zay nidina avy any an-danitra. Raha misy olona mihinana ny mofo io, de hivelona mandrakizay izy. Noho nandeha izy, de navelano antsika ny teny hoe, tsy mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra mivoaka amin'ny vavan'Andriamanitra. Ny teniny no mofo. Io no mana feno. Zay, raha misy olona mivelona aminy dia tsy ho faty mihitsy izy. Saingy taorinina nahafatesan'ireo razana fahiny, to hita fa tsy nisy nalala ny tena fahamarinana, ka vetivety de to lasa nafenina ho an'ny olona io man io. Kanefa nanomboka namerina tamin'ny fanambarana tamin'ny taona tsirairay Andriamanitra, alina zavatra nafenina ka mandra-pahatonga an'izao andro faran'izao, araka ny Apokalipsy 17, fa isy mpaminany ho tonga, anambara ny zava-miafina rehetra, de ho tonga ny tompo. Eny, tamin'ny taona tsirairay hoy aho, nandray ny fahamarinana nafenina ny iraka, kanefa tsy ho an'ny tenany ihany no nandraisany an'io. Fa toy ilay fotoana nangatahana tamin'ny mpianatra ny zaran'ireo mofo sy hazan-drano an'ny maro, ilay sakafo efa voazara no nomeny Jesosy azy ireo, fa izy ireo kosa teo amin'ny toerany no nanome an'izany ho an'ny vahoaka. Omen'Andriamanitra ho an'ny mpandresy ilay manany miafina, ho azy ireo ihany. Tsy hanokatra ny tahirany miafina ho an'ireo zay mandahany zay efa voambary izy. Raha izay nambarako ny amin'ny iraka ho an'ny taona tsiraray izay nandray avy amin'Andriamanitra ny ampahan'ny fahamarinan'ny Pentekosta tamin'ny voalohany, de voaseho tamin'ny endrika tao amin'ny testamenta taloha, fony nodidina ny aka mana eran'ny vata Homery Mosesy, ary ametraka izany ao amin'ny vilany volamena zay tao ambadiky ny efitra lamba, tao amin'ilay masina indrindra. Koa afaka niditra tao niaraka tamin'ny ran'ilay fanatitra ary ny mpisorona be teo amin'ny taranaka rehetra. Ary afaka nandray ampahany kely tamin'ny omany io izy, satria tsy lo zany, fa ampahan'ilay nisy tany ambolohany io, de nohaniny zany. Eny, lay iraka avy amin'ny tompo, ho an'io taona io tamin'ny taom-piangonana tsiraray, no nomena ny fanambarana avy amin'Andriamanitra ho an'io vanim-potoana manokana io. Raha vao nazava teo amin'ilay iraka ny fahamarinana, de izy no mitondra ny fahamarinana io ho an'ny olona. Ary zay nanana sofina ny sokafan'ny fanahy, no hiaino an'io fahamarinana io, ino an'io ary velona amin'izany. Aveo, eo ihany koa ilay fisainana ny amin'ny fandraisana anjara ny amin'ilay mana ho avy aty aoriana. Ataoko fa ny andraisana anjara mandrakizay ny amin'ny fanambaran'i Jesosy Kristy ao amin'ireo taona mandrakizay ho avy zany. Fomba ahoana ankoatr'izany no hanomboantsika lalan'ireo arena tsy arefesina ny amin'ny maizy azy, zay rehetra niritsika ho fantarina, ny fantanitsika rehetra zay tsy nahitana valiny, ho voambary zany rehetra zany. Avy amin'ny Kristy ilay fiainantsika no andraisantsika azy. Mieritreritsika indraindray fa mandray fahalalana kely aminy sy ny teniny ety an-tany, ary tena tsara tokoa zany, mahafaly atsika zany, fa ndray androany rehefa hovany zao nofontsika zao, de ho arak'izay tsy mbola nofisitsika mihitsy ny aminy sy ity teny ity. Voalaza eto koa fa anome vato fotsy ho an'izay mpandresy izy, ary misy anaram-baovao ao, fa tsy hoe eo amin'ilay vato, zay tsy misy malala afa-tsy ny tompony ihany. Eny, tsy zava-baovao ny hoe anaram-baovao. Abrahama de novana ho Abrahama, Sarai ho Sara, Jakoba ho Israely, Simona ho Petera, ary Saoly ho Paoly. Reo anaran'ireo no nitondra karazana fiovana, na nomeny zany no lay fiovana. Tao arinina novany tompo irery ihany ny anarany Abrahama sy Sarai, vao voniny izy ireo ny andray an'ilay zanaka ho avy. Teo amin'ny Jakoba, nilainy nandresy ary teo izy vao natsoina hoe Andrina. Teo amin'ny Simona sy Paoly, rehefa nandray ny tompo izy ireo, de novana ny anarany. Ary ny tsiraray amintsika tena pino amin'izao andro zao dia nahazo fanovana anarana, kristianina sika. Zay no anarana hitambarantsika rehetra, nefa andray anarana hafa sika andray androany. Azo antoka fa andray anaram-baovao sika. Mety ho lay tena anarantsika tamin'ny voalohany voasoratra tao amin'ny bokin'ny fiainan'ny zanak'ondry hatramin'ny androenana zao tontolo zao mihitsy zany. Mahalala n'io anaran'io izy, fa isika ny tsy mahafantatra. Ndray androany araka ny sitrapony, ahafantatra an'io koa sika. Vato fotsy, mahafinaritra re zany.
endrika hafa ny amin'ny olo-masina mandray ny valim-pity aveny tanan'Andriamanitra noho ny fizahtoetra nandalovany teto an-tany eto. Ainareo tsara fa rehefa teo Constantin dia vita ilay fiangonana santo ka nanafoana ny fananany fanjakana, ary nanangana an'ireo trano lehibe mahafinaritra feno sarivongana tsara tarehy avy amin'izany. Ireo sarivongan'ireo raha ny marina izay vita tamina marbra fotsy no sampy romanina izay nomena ny anaran'ireo olo-masina. Nanana endrika tsara sy nahavariana indrindra ny fiangonana sy ny fitaovana nananany, toy ny hitantsika amin'izao andro izao mihitsy azy. Andriamanitra nefa tsy nomba azy ireo. Taizary Andriamanitra niaraka tamin'ireo olo-masina tao amin'ilay trano kely izy, na tao amin'ny zohy, na tany amin'ny tendrombohitra izay faritra dia ny afenany an'ireo mpikambana tao amin'ilay fiangonana santoka. Tsy nanana trano lehibe mahafinaritra izy ireo, na koralina mitafy mihaja na ny akanjo soa, na nisy fitaomana hafa arak'izao tontolo izao. Fa eto ao amin'izao fampanantenana manokana ho an'izay tena mpino tamin'ny taona rehetra izao, nanambara Andriamanitra fa hanome azy ireo valim-pity izay mahafinaritra tokoa sady maharitra mandrakizay izy. Avelao ny mpanan-karena raha hanambany ny mahantra. Avelao izy ireo raha hanome volabe ny fiangonana mba hanajany an'ilay mpanome ovaliny ka asiany mari-boninahitra marbra, na anaovany sarivongana izy ho fanomezam-boninahitra azy mba ho hitany vahoaka ka ahafahany rehetra hitehaka azy. Fandray androany, le Andriamanitra mahita sy malala ny rehetra no idera indray ny manantena tamin'ny nanomezany an'izay rehetra nananany, na de farantsa anankiroa azy zany, fa izy mihitsy no hamaly fity amin'ireo areniny lanitra miafina. Eny, lay manamiafina sy lay ianaram-baovao eo amin'ny vato fotsy. Toy inona ny fahatsarahan'ny Tompo amintsika amin'ny famaliany fitiantsika araka ny soa indrindra, nefa de tsy mendrika velively sika. Tiako ny hovonina ny anao ny sitrapony amin'ny fotoana rehetra, ka hiary ny arena miafina ao an-danitra.